klasy tomboka vavy tonga amin'ny fotoana ifanomezana indray isika ampifaliana no iarabanantsika rehetra isambaravara tokantrano amin'ny safidy anaraka ny fandarana Sahia Lasa Izao isaky ny Alarobia moa dia miaraka amin'ny tenako sy namana Rarinirina Clémence ny zomalina kosa irahantsika amin'ny arifinina rahely soa sy bao raha zafy mahefa ary izay no anasana anao satria anisan'ny sehatra anankiray ahafahanao maharaka ny zava-misy rehetra ny fandarana tahaka izao etiam-piandohana dia efa milaza sady fa dia afana ny fiarahana tsy ny safidy akavahiny mihitsy izay miravafy satria misy vaovao izay fandrasanareo rehetrarehetra hiditra amin'izay indrindra isika rehefa avy eo fa miarabanao aloha Clémence tonga soa ato anaty fandarana indray miarabanao namana Lilira Faralahy dia miaraba ihany koa atsika rehetra izay mpanaraka tsy tapaka ny fandarana Sahia Lasa Izao eto amin'ny MBS manaraka izany ihany koa amin'ny onjapeo ary manaraka izany ihany koa amin'ny tambajotra tserasera manerana ny nosy manerana ny Madagasikara manerana n'izao tontolo izao ihany koa araka ny fotopisaina na namoronantsika sy nanaovana an'ity fandarana ity dia hoe ny vaovao mafana ny vaovao mahabe resaka ny resabe rehetrarehetra izay mandalo eto amin'ny fiainam-pirenena dia tsy olalovana fotsiny karaha miteny a Clémence Rarinirina hoe vaovao mafana be tena mivaivay resabe atraizatraiza zay resaka renao na ny anaty taxi be na any amin'ny tambajotra serasera na amin'ny gazety atraizatraiza de vo resaka foana ny eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo izay misy antsika miravavy mazava loatra tsy ogagy ianareo raha toka hifantoka be dehibe amin'izay raha mitranga eo anivon'ny tanàna izay ny fandarantsika amin'ity androanyity izay tena hidiranay miravavy manokana satria dia anisan'ny mpanolontsaina eo anivon'izany tanàna izany izay ka omeko anao avy hatrany ny fanombohana ny taridresaka rehetra mahakasika ny hoendriky ny fandarantsika androany ia resaka n'izay anao namana Lilira Faralahy dia tsaroko tokoa satria omaly raha nandehanaka any amin'ny tribonaly nijery an'ireo pirofo satria moa izany dia tsorina hoe ny fanesorana ny mpanolontsaina folomenada anay mpanolontsaina folomenada ao anatin'izany ny tenako sy ny namana Lilira Faralahy mpanolotra n'ity fandarana Sahia Lasa Izao ity izay angatahan'ny PCM sy ny ben'ny tanàna ary ny préfet aloha tsy sarahantsika ireo satria samy manana andraikitra ao anatin'ilay fikasana fanesorana izy telo tonta ireo a dia izay izany aloha izany ny vaovao mafana ka raha nankany amin'ny tribonaly ny tenako omaly nijery eto amin'ny TA izany nandeha nijery an'ireo pirofo narotsaka satria raha nihitanao namana Lilira Faralahy ny fitoriana izany ilay requête voaray antsika folomenada dia ilay taratasina alefan'ny préfet fotsiny ao miampy an'ny taratasina alefany tao amin'ny tribunal administratifa fa tsy ao ilay pirofo rehetrarehetra izany anamafisan-dry zareo an'ilay hoe anton'ny fangatahana fanesorana dia rehefa nijery an'izay tany ny tenako dia niteny tokoa ny tao amin'ny tribonaly hoe tena malaza be mihitsy a tena malaza mihitsy a eraka ny tambajotra tserasera vo maly ary nefa izay a omaly maraina tokotokony tamin'ny sivy teo vo mainka moa izany amin'izao fotoana izao izany mimandeha miparitaka ny vaovao namana Lilira Faralahy dia marina be ilay teninao hoe tena miteraka resa be tokoa amin'izao fotoana izao ity resaka fanesorana antsika mpanolontsaina eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo renivohitra izay kasaina aloha aloha tsipihana tsara kasaina ho tanterahana ireo telo tonta ireo a amin'izao fotoana izao efa eto amiko moa izany micro dia anararoatra kely ahako iteny hoe raha ny resaka fitoriana dia efa atao hoe vita vaksiny amin'izany moa izany raha ny tenako ary raha miresaka hoe déchéance demande na déchéance dia efa fanotelony izao ty angatahan'izy ireo ity ny iray nangatahan'ny président Pokotany teny amin'ny deuxième arrondissement teny a ny iray nangatahan'ny préfet izany hoe ny préfet moa izany ohatrany hoe izay ny lehlalany hoe rehefa misy demande dia alefa any amin'ny préfet fa ny tena mangataka tao anatin'ilay faharoa dia ny ben'ny tanàna dia amin'ity indray izany izao a dia izy telo tota ho iaho satria niainga tany amin'ny PCM io raharaha io a satria ny pirofo rehetrarehetra izay narotsakatsika sy naseho antsika tamin'ny fangatahampanazavana rehetra dia tao amin'ny PCM nandrotsahantsika anazy a dia niainga tao dia nakao amin'ny ben'ny tanàna dia tonga any amin'ny préfet dia io indray izany ny préfet fa misaisira ny tribunal administratif na ny tribunal misahana ny ady amin'ny fanjakana ao anatin'izay resaka izay tsara homariana moa hoe anaky folo ireo mpanolontsain'ny tanàna Antananarivo renivohitra kasaina ho asorina atao anatin'izao ataoko hoe fikasan-dratsy angamba satria tena fijoroana amin'ny fahamarinana eto ny lasa olana ankehitriny a mampantany tena ihany hoe raha ny olona ilazany marina sy hamerina ndrehetrarehetra ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna indray lah ny lasa fahavalo a ohatra ny tenako manokana moa ianao ny laza teo fa somary efa vita vaksiny fa ny telony fa ho ahy manokana dia hoy ah hoe sambany teo amin'ny fiainako ary tsy netreetiko ao anatin'ny mandahako voalohany
tsy ampirotona kory ny sana dia tonga hony fikasana hanala dia mantany tena efa inona loatra izany ratsina toko moa e ho an'ny tanana nantanarivo fa indray faharoa izany a tiako fantatry ny fanaraka ny fandarana ianareo fa anakifolo ny kasaina ho asorona ny anankiray moa izany dia mpanolotsaina toavina rahalampy maheo anivon'ny komba ny anankiray dia namana clemence rarinirina izay miara-manolotra ny fandarana eto izay tsara homariana aloha fa loha lisitry ny hierika tamin'izany fotoana aloha zava fa ilay kandidaty izay nofidinina sy nandatsam-bady dia ny sarinao raha matorary ny clemence mamerina kely an'ilay tantara mba hitamberena ny fitadintsika rehetra ary ny anakivalo ao anatin'ireo kasaina ho asoronareo dia mpanolotsaina tiako madagasikara avokoa eto aloha izany dia mazava fa hoe izay antoko politika mpifanandrina dia efa raisinao fahavalo tanteraka folo ny asorona ny valo tima avokoa ao anatiny mazava loatra ny tenanay ary ho anao manokana moa clemence ny laza ny zava-nisy teny amin'ny tribunal administratif fa ny tenako dia nandalo teny koa maly naka n'ilay taratasy dia nahita ny zava-misy ka melohan'ny anio izantsika nyresaka dia ohatra ny tehiditra kely aloha hoe ndoa mpahafantaritsika ny mpanaraka ny fandarana hoe inonavy moa ireo antony hahafahana manala ny olombofidy hoy isika tiako resahana mihitsy rehefa aveo efa firy isanjato ny mponina Antananarivo tokoa moa izany noho ny fidiny be ny tanàna ary firy isanjato noho ny fidy anay mpanolotsaina anaky folo ireo izay tsaroana mariako foana hoe antoko anaky telo no ao anatin'izany zavatra any ka inonavy ireo atao hoe antony hahafahana manala ny olona raitsy mpanolotsaina na ny motif de déchéance dia misy antony farafakeliny anakefatra reto no resahako aloha ny voalohany izay tsy azo elana ary efa nisy teo amin'ny tantaranay a tao anatin'izay fotoana ny asana izay dia ny fahafatesana dece nisy ny mpanolotsaina namana teo anivon'ny tiako Madagasikara dia tsy maintsy niala satria ny indao sy ny fahafatesana izy nodimandry a dia nosoloana izay izany aloha ny anankiray antony ny antony faharoa dia resaka absence tsy fahatongavana io moa resantsika misimisy raha veo fa hoe absence sans motif izay ngamba ny ilazana azy hoe tsy fahatongavana tsy voamarina tsy misy profo mazava ny antony tsy nahatongavana dia akoatran'izay anankiroa izay a misy ny fahatelo sy fahaefatra afaka homeko anao ny manoy azy ny antony fahatelo a ao anatin'izay ihany ko hoe ahafahana manao ny déchéance na ny fanesorana olom-bofidy izany anivon'ny vondrom-bahoaka paritra ny kommune rehetra dia ny démission na ny fametraham-pialana io moa izany efa takindry zareo mafy amiko mihitsy raha za manokana satria za zao tena zay no antony mananaovana nyreto pression maro samihafa reto ahatongavako any amin'izay dinganyizay a kanefa ny aloha dia atreto aloha dia mbola mpanolotsaina démission a ary ny fahaefatra dia le déchéance zany hoe isan'ny motif na antony ahatongavana any amin'izay fanesoran'izay ihany koa le hoe misy olom-bofidy anankiray a voasazy izy ary sazy raikitra zany hoe verdicte définitif zany alaiko ohatra mihitsy ny tenako satria tena ao anatiny a nytoriana zany zao ohatra tery amin'ny cybercriminalité dia noho ny resaka lazaina fa hoe nanalabaraka amin'ny be ny tanàna sy namoaka vovoatsy marina dia nahazo sazy lamandy dia iny zany zao nampiakatra apel dia mbola tsy définitifa zany zao aloha ny anarany fa mbola suspensif le apel na le fampiakarana dia rehefa tonga any amin'ny faratampiny iny zany ka mivoaka définitivement a dia izay zany le atao hoe voaka didy définitiva dia iny no oentiny any amin'ny ta hoe ity olo ity dia voasazy zay zany le resaka hoe condamnation définitive ary zay ny tanjony aloha mihitsy mantsy azava amin'ny mpijery antsika hoe zay ny tanjony amin'n'ilay fitoritoriana rehetrarehetra io mitady ny fomba rehetra mihitsy hoe aiza no afahantsika mamely an'ity olona ity mba hahafahana mahazo an'izay fielany tsy ho atao anatin'ny filan-kevitra munisipaly izay atreto moa zany no hoan'ireo raharaha anankiroa izy zany zao aloha no efa misy an'izay hoe sazay lamandy ny anakiray lamandy sionotra dia mbola misy foana ny appel dia mbola miantona aloha zany a zay rehetrarehetray ary isoraky foana ho a ny mialatsiny fa manarary ohatra foana ny fazahoana micro fa raha mbola mpanolotsaina ny tenako atreto a dia noho ny fanampiana sy ny tolotanana nataony ny antoko tiako Madagasikara izay nanomeny mpisolo vava elo aratefo mahefa mijoro a sy noho ny firotsahana ny sitrapo ihany koa nataon'ny maître olala izay tena hoe hitako tany amin'ny tribonaly hoe tena vonina tanteraka ao anatin'izay ady amin'ny zavatra tsy rariny izay ary ity kosa aloha nanamarika mialohany idirantsika ao anaty tena ady hevitra le raharaha farany teo na manalilira farelalahy mamelay ianao anahko iteny an'izay hoe tena nytenenny maître olala mihitsy teo anatrehan'ny tribonaly tena nanamarika ty teniny ity ozy izy tsara hoe mialatsiny ozy izy raha matompo tsara fa ny fitsarana akory tsy anybe ny tanàna ny anandria tsitoaina tena zay mihitsy ny zavatra tena nanamarika tao anatin'ny plaidoyer zany
plaidoire izay nataony teo anivon'ny fitsarana satria teo moa izy nampiseho an'ilay requête any hoe ny ben'ny tanàna zany mitory izy a fa tsy tonga eo izy rehefa tonga le fotoana ny audience fa mandefa solitena izy zay zany ny zavatra nataony de tao anatin'ilay fanehokevitra maro samihafa no namoany an'izay teny zay ary tena marina zany ary na iza na iza tsisy tompon'ny fitsarana e zay ny tena marina ary zany indrindra no amiko manokana zany de hoe mila mahatokony fitsarana isika ary ny tenako ao anatin'ity raharaha ity ary mampirisika atsika sivimenada ihany keo ao anatin'izay hoe tokony atokony fitsarana isika fa tsy adala akory ny fitsarana manoloana n'izao raharaha hitoritoriana atsika mpanolontsaina ny tanàna izao marina zany fa miresaka eo ianao de tonga atao tsaiko le resaka hoe séparation de pouvoir ary zay tena mbola olana eto amintsika zany hoe ny fahefana samihafa eto anivon'ny firenena toatra ny misy ny fampiankin-doha fa zay moa ny hirariana ny siny fitsarana tsy mitanila ho antsika manokana manoloana an'izao ady atrehantsika izao fa miresaka an'izay ianao de anakevitra hoe itsika ny antony hafahana manala ny olona anakiray tsy hompanolontsaina ho anao manokana zany de tonga amin'le fiteny malagasy hoe tifitifidanitra aloha sitrany hoe mahavotendrom-bohitra e de ohatrany andramana daolo le tira rehetrarehetra tsy azo atao amin'ny condamnation définitive ianao a de aloha aloha anao tifirina kely indray ary amin'izao a de ity absence ty manokana moa ho resantsika rehefa avy eo satria izay resaka tsy fahatongavana zay no antony ilazana fa hanesorana antsika folo mianada ary de ho resantsika misimisy hoe aloha mahafantatra tsara ny opinion publika mahafantatra ny vahoaka rehetrarehetra hoe fa inona ny tena zavatra marina e ary tsy maintsy ho resana atao anaty fandarana izany iverina kely tantarytsika clemence rarinirina hoe nisy ny fivoriana nataony mpanolontsaina nataony filan-kevitra ny roa telo efatra jona raiky amby roapolo amby roa arivo zay ny zavatra nitranga rehefa nandeha io fivoriana io a de nisy ladinika maromaro nalefa tao anatin'izany fivoriana zany fa nanomboka mipetraka ny disadisa rehefa tonga ny fotoana hoe ny efatra ambin'ny folo jona de efa nolazaina sady indray fa mampiantso fivoriana ao anatin'ny volana anankiray teo nanomboka ny disadisa ho ia satria fampanarahan-dalàna ny resaka eto ary raha misy ny tokony io môdely voalohany indrindra ho alain'ny rehetra tahaka de izay olom-boafidy mahatsiaro manatamberina andraikitra amin'ny olona rehetra zay nandrotsa-bato anay a ary de manao zay andehanana ao anatin'izany sehatry ny ara-dalàna zany fa rehefa nijoro ny mpanolontsaina mariako aloha fa valo amby roapolo no njoro fa tsy anaky folo akory a de njoro mpanolontsaina valo amby roapolo miteny hoe miala tsiny tompoko ampanajana miaraka amin'ny taratasy fanamarinana tsy afaka anatrika ny fivoriana efatra ambin'ny folo jona izahay satria voany roa telo efatra jona nge tsika no ny vory e tsy araky ny lalàna ny fampiantsoana fivoriana indro ao anatin'ny volana anankiray nisy taratasy ara-dalàna zay napetraka teny amin'ny ambaratonga ndrafitra rehetrarehetra na ny PCM na ny filoham-panatanteraka ndre matoa naina ndre tsy hitoaina be ny tanàna na ny teny anivon'ny préfet izany zavatra any de efa naseho mazava hoe antony motif tsy nanatrehana ny fivoriana ary ampanajana sady famerenana any zareo ihany ko ao amin'ny sehatry ny ara-dalàna hoe ianareo angeny sanse hafantatra an'izany melohanay e de mahagaganay ihany a ny hidiranareo ao anatina zavatra tahaka izao melohan'ny anomezako anao ny fitenenana de toizako kely le izy hoe rehefa tsy nanatrika n'ilay efatra ambin'ny folo jona izahay vokatra io mahatsy ara-dalàna azy io a de io ihany a no nakisaka ny valo ambin'ny folo jona ary de mbola ninina natao ihany le izy na de fahita hoe ao anatin'ny sehatry ny tsy ara-dalàna azy a de izay de mazava be hoe ny antony tsy nanatrehanay ny efatra ambin'ny folo jona ihany no antony tsy anatrehanay ny valo ambin'ny folo jona satria tsy manara-dalàna izany fivoriana izany zay karazana fintina kely ny amin'ny zavatra nitranga clemence rarinirina fa tsika miditra lalindalina kokoa ao anatin'ny adihevitra mahakasika ny tiraraha fanesorana mpanolontsaina ity ia marina tokoa zay ary eto angamba de mamelako namana lelira faralamba aneo kely ampijerytsika angamba ny ilay andinin-dalàna ibazentsika an'izay hoe antony nampiziriziry atsika mpanolontsaina tao anatin'izay hoe tsy fanatrehana n'ilay fivoriana ny efatra ambin'ny folo jona araka nambaranao teo zay a de ny lalàna de mazava tena arahantsika vakitsika mihitsy angamba zay ngamba ny tena mety namana lilira faralafa fotoanany zao satria efa nisy any moa fandaharana ny resantsika azy tia fa androany de tena hoe ilaina mihitsy ny manazava bebe kokoa ny sainy mponina taninarivo satria mahalina ny mponina itiraraha mahakasika atsika ity voalaza mazava ao anatin'io article 83 io amin'ny teny frantsay le soratra eto fa ezahantsika dika amin'ny teny malagasy malalaka hoe ny filan-kevitra ozy izy de afaka mivory anatina fivoriana tsy ara-potoana raha toka mitaky izany ny raharahany vondrom-bahoaka paritra toutefois ozy izy saingy ozy izy ny fanatanterahana an'izany a dia ferana ho indray mandeha
isambolana isambolana ary tsy mihoatra ny 3 andro isaky ny fivoriana mazava tsara angamba izay voasoratra izay a dia voalaza eo ambany eo hoe ny filon filankevitra ozy izy a dia tsy maintsy mampiantso ny fivoriana rehefa ohatra ka mangataka ireto olona telo samihafa ireto na rafitra telo samihafa ireto a dia voalohany ny lehibe ny mpanatanteraka na ny atsasamanila mihoatra amin'ny mpanolotsaina mpikambana anatin'ny filankevitra na ny préfet zany représentant de l'état territorialement compétent izay zany ny voasoratra eto a ary tsy maintsy mazava ny ordre du jour na ny lahadinika fa ity farany ity ihany koa dia mbola manamafy an'ilay nahatonga antsika tena ny ziriziry tao anatin'izay dia hoe voasoratra mazava io hoe na ino na antony ozy izy na ino na antony dans tous les cas dia tsy mahazo mihoatra ny 3 andro ny faharetany session extraordinaire mazava zany a ny voasoratra ao anatin'ny lalàna article 83 tsy isika izao mpanolotsaina izao no namorona an'iny na hoe tsika izao voampanolotsaina izao no niova ny lalàna ka hoe sendra tsy fantatry ny olivo mpanatanteraka kehitriny fa lalàna efa nisy tamin'ny taona 2022 ny lalàna iny a loi 2014-020 izay zany nanimbinantsika nangalantsika an'iny lalàna iny ka mazava be zany isika mpanolotsaina raha ohatra ka efa nampivory izy ny 2-3 jona dia lojika kosa isika raha miteny hoe tsy manara-dalàna ilay fivoriana fa 2020 ny volana jona satria efa mihoatra ny ilay 3 andro no faritan'ny lalàna fa azo tanterahana lalàna nresantsika eto a tsy naoty a fa tena lalàna mihitsy loi 2014-020 dia izay zany no antony natonga antsika nanao an'izay hoe fanamariana izay mbola ao anatin'izay ny koa namana lilira faralahy manana fitsipika anatin'ny fehatsika isika mpanolotsaina ny tanàna dia ao anatin'io fitsipika anatin'ny fehatsika io a ity le ampahany ao anatin'izay fitsipika anatin'izay dia misy ao amin'ny 15 hoe ny filoha dia tsy afaka mampiantso fotoam-pivoriana tsara-potoana mihoatra ny 1 isam-bolana ary ny faharetany dia tsy mihoatra ny 3 andro dia ny gasy mazava be angamb'izay ary eo amin'ny iny angamba le 15 rehefa very fa miditra amin'le fivoriana fa 5 volana jolay ndray tsika dia mivoidirako izay a fa zany rehetrarehetra zany zany le base na ilay hoe fototra araka ny lalàna ny jorontsika mpanolotsaina dia fantaniana mipetraka hoe rariny ve raha isika indray ny taritaritana makeny amin'ny tribonaly hoe tsy nanatrika fivoriana lazaina fa sao motif araka ny teninao teo nefa dia nanoratra taratasy mazava isika nakany amin'ny PCM nakany amin'ny préfet ny tany amin'ny préfet moa zany dia fitarainana ny nataontsika hoe au préfet mba teneny kely reto olona atao amin'ny atao amin'ny commune mpanatanteraka eto anivon'ny commune reto fa mivoana amin'ny lalàna ne izy zany amin'ity resaka fivoriana indroa ao anatin'ny volana ity e ary ny préfet o a dia tena sahako manizingizina an'izany mpanolotsaina anakitelo izahay namana lilira faralahy no nakeny nanatitra n'io taratasy io rehefa avy nyona isika tao amin'ny lapa dia ny tenako a mpanolotsaina ilda sinjoa ary mpanolotsaina toavina rahalambo mahay tamin'izay fotoana izay dia nisy fotoana nandraisan'ny préfet de polisy anay de ny resaka mihitsy hoe ahoana kosy ty fivoriany ity monsieur le préfet de ny teny mazava andriamatoa préfet hoe tsy manara-dalàna io de ozy izay hoe de ahoana zany fa mbola ohatra ny tadiavin'zareo aemitra 18 juin izy ity monsieur le préfet za ozy izy iteny an'ireo de ozy izy zahay hoe de ahoana zany ny toyany de ozy izy hoe apetrao ozy ny mailaka anareo dia mailamailaka tokoa izahay nametraka nyity mailaka adresy mailaka anay tena koa dia toavina di ilda ny andry hatramin'izao mandraky ti ny andro hoany tsy nisy ny valiteny izay zany ny zavatra misy a raha mikasika n'ilay resaka
tany amin'ny prefet izany a tikotsindrina kely izay namana toizakokely ary satria mantsitsika tsara mamerina ny mpijery ao anatin'ilay tantara mba maharaka tsara izy ny atsipiriany zavatra rehetra izay nitranga mazava be ny antony tsy nanatrehana an'ilay efatra ambin'ny folo jona anankiroa izany ilay izy raha miverina amin'ilay article 83 tsika clemence rarinirina hoe ny anankiray aloha dia efa mihoatra ny indray mandeha isam-bolana tsy mitohy mantsy ilay izy raisintsika aloha ilay anankiray izany raha atao hoe toy any ara ilay izy satria ozy izy mantsy hoe réunion extraordinaire supplémentaire no itenenany azy niezaka ny karoka moa zahay tao anatin'ilay lalàna 2014-020 fa tena tsy nahita ny ovolanio mihitsy tsy mahitan'izany dia zao no tiako mariana anatin'ilay izy hoe voalohany aloha zany dia efa tsy mitombona aloha ilay indray mandeha isam-bolana satria roa telo efatra jona ny fivoriana dia lasa misy fanondroany tampoka indray ny efatra ambin'ny folo jona fa ny faharoa raha atao hoe andao akipo ny maso dia atao hoe toy an'ilay fivoriana tamin'ny roa telo efatra jona ihany izy tia dia vao mainka tsy mety satria tsy mahazo mihoatra ny telo andro ny fivoriana izay atao mazava ny antony tsy hanatrehana ny efatra ambin'ny folo jona fa ny tena loza dia ity tsy tratra ny coram ary mbola tsy nisy teo amin'ny tantara clemence rarinirina ny fampiresaka tamin'ireo mpiara-miasa eo anivon'ny commune fampiresaka ohatra tamin'ny solombavam-bahoaka ny boriboritany fadimy izay efa mpanolotsaina taloha antsika ary dia nilaza mazava izy fa hatramina teo aminay ozy izy a na mpanolotsaina anay mbola tsy nisy tao anatin'ny tantara izany fivoriany filan-kevitra tsy mahatratra corama izany dia tena zavatra tsy nisy tanatin'ny enimpolo taona tokoa no mitranga kehitriny satria areto ny tiako mariana tsara hoe maninona moa tsy tratra ilay corama vakina fotsiny ange zany clemence rarinirina hoe maro anisany tany ivelan'ny trano e nijoro tamin'ny fahamarinana hoe zahaitsy ianao ary ihany ny taratasy manamarina misy sonian'olona valo amby roapolo milazany hoe tsy mahara-dalàna an'izany fivoriana izany fa ny loza dia ity ilay fivoriana efatra ambin'ny folo jona tsy tanteraka nreportena na kisaka ny valo ambin'ny folo jona mbola ao anatin'ny volana jony tsika fa tsy hoe jolay a tsy piako tsara dia inona moa izany nidikan'izany hoe ny efatra ambin'ny folo jona tsy manara-dalàna dia mbola forcenao ihany akisaka anao valo ambin'ny folo jona dia terenao anara-dalàna dia hoy aho hoe na ianareo any an-tokantrano ary angamba dia hitenenay hoe tena olona tsy mieritreritra izay raha izay ny azakazaka hamonjy an'ilay fivoriana valo ambin'ny folo jona mazava be ary tsy mila fanazavana izany fa ny fanazavana mipetraka mazava tsara makasika ny tsy nanatrehana ny efatra ambin'ny folo jona iny ihany ny bataina maketsy amin'ilay valo ambin'ny folo jona satria fivoriana rainge io e ordre du jour anankiray nge ndiniana tao anatin'ny zavatra io e ary mbola ao anatin'ny volana jona raha teo ny motifa ny lazaina tamin'izany moa dia hoe misy an'ilay tetibola io koa ny tiako mariana clemence rarinirina hoe ao anatin'ilay tetibola nasipantsinana ny budget rectificative dia hoy aho hoe raha zavatra tena important tena ilaina makasitahaka izany fandiniana tetibola ve rarinirina clemence vita ray andro ray andro mantsy ilay session alao azavaina aloha ray andro ilay izy dia hoe fandiniana tetibola fa nga kilalao ilay tananana tany rivo sa ve hoe atsipihany fotsiny izy tsisy fotoana andiniana tsisy ininona dia samy vita ve satria misy vola mety maika tianao avoaka ve na tsy fantatro tsony ny ao ambadikila izy fa hoy aho hoe maninona ny terena tahaka izany ilay izy marina fa mety ilazany eo anivon'ny mpanatanteraka na eo anivon'ny PCM izay nampiantso ny fivoriana tamin'izany hoe mety misy raharaha maika fa mazava be ny voalaza ny lalàna teo hoe toutefois tsy mahazo mihoatra ny indray mandeha isam-bolana ny fivoriana na inona fahamaikana ary maninona moa tany aloha tany misy volana be dia be clemence rarinirina tsy nivoritsika dia maninona ankehitriny a terena hiditra ao anatin'ny volana anankiray ny zavatra be dia be amiko manjary lasa kilalaonjaza ho an'ny fitantanana ny tanàna raha toy izany no endrika hitondrantsika azy ary hitsinay mazava tsara eto mihitsy hoe raha ny fahasahinay mijoro miteniny marina sy mamerina ny rehetra ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna no hanenjehana anay ka hanaisorana anay tsy ompan'olontsaina dia hoy aho hoe mahatokony fahendren'ny fitsarantsika raha matorarinirina clemence ary iverenako kely na manalira farahalahy sady manamafy azy zany manoy ihany koa le hoe resaka budget rectificatif teo mantsy ianao marina tokoa budget rectificatif izany tsy zavatra hoe maivana zany tena important dia mifanontaniana mipetraka eto mba masoko eto ilay convocation de 3-4 juin na manalilira farahalahy reto lahadinika natao 2-3-4 juin reto ve mijery an'ireo ary zany maninona raha reo no nakisaka zany ny resaka organisation koa zany fandaminana asa ordre de priorité fametrahana hoe iza ny laharam-pamehana amin'ny zavatra misy zany io zao n'ilay convocation io tamin'ilay resaka fivoriana tamin'ny 2-3-4 juin maninona kay raha nakisaka reo
parmi an'ireo nakisaka raha ny eritreritra anao budget rectificatif iray andro izay za kosa aloha dia tena miombikevitra mihitsy amin'ny namana lilira farala hoe iray andro kosa ve tsika raha ao anatin'ny iray andro raha mivory maraina de inona zany ao anatin'ny maraina zany de terena hiditra anatin'ny lohantsika daholo hoe zao ny afindra zao ny inona de tonga de ny ariva de tonga de anao délibération inona kosa zany zavatra tefa maika be ny zany de zany teneniko hoe resaka organisation koa afaka hidirantsika resahana hoe fa maninona raha natao tamin'le 2-3-4 le budget rectificatif de reto karazarazany zavatra rehetrareetrareto any nafindra mois de juillet ohatra zay zany le fametrahana le resaka ordre de priorité satria inona ny antony mahatonga amin'ny teny an'izay rehefa no jerena ho any ary eto a misy fiatsarambela tsy mihitsy fa tsy hoe ihany amin'andriamatoa prefet satria araka teneniko anao teo raha nanantona anazy ho azy de miteny izy hoe tsy manara-dalàna ohatrany hoe mampiome mahatsikaika any ao anatin'ity efa raharaha mafana ity fa de tena ampimezinao mihitsy a monsieur le prefet satria zao le izy miteny izy hoe tena tsy manara-dalàna io izy nefa n'ilay piesy na le hoe motif narotsaky reto mpanatanteraka eo anivon'ny commune sy mpcm eny anivon'ny fitsarana de hoe nahazo alalana tamin'ny prefet rehefa nanao fangatahana lalana de hoe misy amehana ao de ny amehana rehefa nandeha mantsy ny satria koa moa zany ny tenako de isan'ny tory an'zareo satria nytory an'zareo tamin'le hoe demande na annulation an'le délibération andraisana tao anatin'ny fivoriana tsy manara-dalàna io de hoe misy amehana amin'ny resaka fanadiovana tanàna tsy afaka miandry zay zany le izy dika zany zany andriamatoa prefet zany rehefa manao ahoana re zany mijery kely mitodika any lasa kely a zany de hoe za hoe zay le manatona an'andriamatoa prefet ty zany le andro lefatra ambin'ny folo jona zany a raha mijery an'le piesy hoana an'le fanamarinana naseho an'zareo tao ay zany prefet ty zany kay zany efa name autorisation ohatra ny tena matsikaiky le izy namana lilira faralaha hoe zany ve ny tantanana ny tanàna de maninona ary petraka koa ny fanontaniana raha izahay de ny mbola nakao izahay telo menada de mba tonga de nytenena même verbalement tsy maninona ohatra hoe nangataka autorisation tadiamiko ry zareo ka de meko ry zareo ka de hoe aiza raha le autorisation aleo fa alefako ary ohatra fa le olona milaza fa namenle autorisation nanatona anay a miteny hoe tena tsy manara-dalàna mihitsy io aryteneniko ry zareo ary ho teneniko ry zareo de ho alefako mailaka aminareo de ho alefako mailaka aminareo valiny azalahy hozy hofiteny inona zany zavatra rehetrarehetra zany e de zay nytenengo hoe misy fiatsarambela tsy ihany ko avy amin'andriamatoko prefet ao anatin'ny tsiraharaha ity ary mampalahelo koa le olom-botendry ao anatin'izay satria zay le efa ndresantsika teto any le seza hoe le seza lasa entina manarakaraka etseroa nefa ndraindray a ary tena teneniko ty amin'ny zavatra raharaha ohatra zao rehefa tena mafana ny raharaha de misy le fitenitsika amin'izao malaza hoe tratra farany a ratsy be le tratra farany ratsy be le tratra farany ao anatin'ny zavatra mitranga ka zay indrindra le tiako tsipihana kely zay namana lilira faralahy satria ohatra ny misy zavatra tena tsy mifanjoy mihitsy ao anatiny zany resaka izany zany a makasika an'ity resaka fampetsoana fivoriana ny 70 sy 80 jona ity araky nefa nylazaintsika teny ampiandohana moa de hoe misy antony efatra nisorana ny mpanolo-tsaina ary la resaka tsy fahatongavana na absence no motif hanalana antsika folo mianada zay mariako tsara hoe kombany anankiray a clemence rarinirina zay lohanisitry ny erikany anankiray a ary de ny mpanolo-tsaina tiako madagasikara anakivalo ny mahafeno azo folo a ao anatin'ny soma tsara ny tenako a vao avy naka nytaratasy manamarina an'izany de hoy iah hoe la efatra mbi folo jona nakisaka valo ambin'ny folo jona apetrako aminao ny fanontaniana ataontsika hoe misy telefony ity raha matoky lemansa rarinirina de eto ny toeranyity androany a mety tokony nampiasaina teto izy fa tsy afaka nampiasaina de nakisaky tsika eto fa lasa telefonina hafa ave ty rehefa eto zany hoe hoentoko ilazana aminao fa ny fivoriana efatra ambin'ny folo jona ihany ny fivoriana valo ambin'ny folo jona azotsika namarinana an'izany ny convocation azotsika namarinana fa ny ordre du jour tamin'ny efatra ambin'ny folo jona ihany io nakisaka ordre du jour a ny valo ambin'ny folo jona io fa magaga fakajiana absence anakiroa zany aloha io atreo zay aloha zany aloha ny safidiny zay aloha ny safidiny fa ikisaka ary tsika ajanytsika kely satria mbola tsy tratra aloha atreo a raha resantsika lefatra ambin'ny folo sy valo ambin'ny folo jona mbola tsy tratra aloha zany atreo le hoe trois absence successive eo indrindra tsika fa tena zay mihitsy nytiako atongavana hoe ikisaka ary tsika voaresaka ny efatra ambin'ny folo jona voaresaka ny valo ambin'ny folo jona zay ray ihany ary eo a taoko mazava tsara mihitsy ndresaka fivoriana anankiray ordre du jour anankiray no nodiniana tao anatin'io
De izao. Tonga ny fampiantsoana fivoriana volana Jolay. 6 Jolay io fivoriana manaraka io. Ko satria tsika mpanolotsaina maro anisa de mandala ny fanarahan-dalana. Satria mbola tsisy fampiantsoana fivoriana ho an'ny volana Jolay de mazava loatra fa tonga isika hamonjy ny fivoriana ny 6 Jolay satria manara-dalana soa tsara ny 6 Jolay. Efa nisy kajikajy politika ihany tao ambadika io ny Clemence Rarinirio. Ho anay teo anivon'ny tiko Madagasikara manokana dia ampatsiahatantara hoe nisy fivoriana ny fanaovany antokotiako Madagasikara tany alasoratany tamin'izay fotoana izay tamin'io. Ary noho ny fahafantarana fa misy an'io fivoriana io dia natsofoka ity fivoriana ity. Ny 6 Jolay izany hoe efa nokajiana tsara ho anay tima manokana izany hoe nareo aloha tratra fanintelo nareo 3e absence nareo androany satria nareo tsy maintsy andeha hamonjy an'ilay ary fa ny tsinapozin'ny rehetrarehetra dia izao hoe misy ny fahaiza-mandamina no entina miady ny soratra masina Clemence Rarinirina dia nanapa-kevitra izay rehetra tsia andolontsika anatrika fivoriana fa fivoriana manara-dalàna io a miravany ihany a manenjikantsika natarazany amin'ny araharaha tokantranontsika ka tsinapozina lay mpanolotsaina be dia be maro anisa efa niandry ny fivoriana igadona tao an-tokotany ampatsiahatantarantsika ary misy horonantsary fanadiadiana izay ny fampiresahana tamin'ny mpanolotsaina tamin'izany fotoana izany anisan'ny tena naharesy lahatra sy nahafinaritra mihitsiny ny fomba nitondrany mpanolotsaina mpampalala ny fanazavana tamin'izany a dia andeha hiverenantsika ho jerena kely aloha izay reportage izay a alohan'ny anoizantsika ny resadresaka fa ity 6 Jolay ity izany a lay kajiana ho tsy fahatongavana fahatelo na le 3e absence mba hanatrarana an'le 3 absence consécutive ahafahana manala ny folomianada tsy ho mpanolotsaina andao raha ntsika izay reportage izay napetrapetraka ny filoham-panolotsaina an-tanàna niaraka tamin'ireo mpanolotsaina an-tanàna lany tamin'ny anarany IRK ireo mpanolotsaina lany tamin'ny anarany Antokotim Clemence Rarinirina ary Toavina Ralambomahay sy Ilda Asinjoa. Tokony isy mantsy androany ny fivoriana tsara-potoana natrehan'ireo mpanolotsaina an-tanàna ireo saingy voapetrapetraka ireto mpanolotsaina an-tanàna tonga ivory ireto. Dia rehefa tonga teto ny mpanolotsaina misy ny efa niditra tato anaty lapa misy ny mbola tao ivelany a dia ny vory fomba ny mpanolotsaina rehetra izany a misy ny vory any amin'ny efitany misy any amin'ny président conseil municipal misy ny vory any amin'ny sekma misy ny vory ato ivelany ato. Ny akamaroan'ny conseil team zany a sy tsy miankina dia tao ivelany tao no ny fampidinika tampotampoka tsisy fiantsoana tsisy ninina izay mbola ao ivelany a fivoriana tato rava avalo rava amin'ny fivoriana be inona dia hiditra tato hiditra izay a lakolosina aneno mba hoe fanomboana hay lakolosy maneno famaranana dia hoe fa inona ny rava dia tsy ampiko roma ohatra ny magaga ilay izy satria tsangatanana no isaina azo natao tsara mandrosy daholo tsika fomba nge zany ato amin'ny conseil tsy mbola nisy tato hoe nandritra n'izay roa taona izay hoe amin'ny valo ny manomboka amin'ny 5 ihany foana izay matetika mivory ary amin'ny 5 raha tsoina mivory amin'ny 5 a any amin'ny amin'ny folo amin'ny 6 tsisy hoe tena ora marina izany tao anatin'izay fa tamin'ity indray mandeha ity dia zavatra teny efa nomanina mihitsy ara-tsipanahy ara-tsipanahy ny président conseil municipal mihitsy izany ty indray mandeha satria izy mitarika amin'ny fivoriana tonga dia andao tapahana ilay izy izahy eto misy fotoana miandry eto tonga hoe amin'ny 5 mivory a amin'nyraiky mbyny folo vao manomboka tena tsisy maninina izany satria hoe monsieur le maire mbola misy zavatra ataony ny président izany ny zavatra misy fa tamin'ity indray mandeha ity izany dia suite logika an'ilay fivoriana izay natsy natrehanay a tamin'ny volana juin lay tsy ara-dalàna ilay andro fivoriana satria raha telo andro ny filazany lazay ny lalàna azy dia nanampy nangataka indray andro zareo indray andro iny tsy nekenay satria tsy ara-dalàna raha nisy fitondrana ny teny teto teto amin'ity komina Benatany dia hanaraka lalàna sika dia tato amin'ity conseil ity tena tenenana izany kanefa ilay izy a zavatra tsy araky ny lalàna dia tsy tonga izahay dia mbola natao ihany moa ilay izy avy eo afaka 5 andro satria tsy nahazo corôma koa tamin'iny a dia natao tamin'ny herin tamin'ny azoma izay dia zay nataonataony nataony tao fa tamin'ity izany dia misy zavatra mampiome satria misy tantara ianinay hoe ny voro taty nisy fivoriana ihany taty a nitranga taty tamin'ny tsaiko maly safako maly dia tao anatin'izay ny lazana ve nisy mpanolotsaina anankiray hoe za tsy ho avy amin'io rehefa fantapantatra zareo izany fa tsy azo maro anisa izy izahay maro anisa satria izay ty 28 dia nataony an'izay fivoriana tsaitsay tonga dia nyravana fotsiny izay tsy mety ny fomanjavatra ohatran'izany
satria raha iray aman-dreny tokony hitarika na hoe izao ny tokony ho izy. Tsisy an'izany mihitsy hoe raha valo manomboka dia tsy antsoina ilay olona tsy avelany atsy a, tena ohatrany tsy lôzika na ohatra koa raha hoe antsoinao ilay olona dia tsy tonga eto, mbola miresaka kely aho izy, tsy moa dia ataonao hoe vita ny fivoriana, tena raha tsy mpanahy zany. Mendrika ho tsy fanajana ny olom-bofidy izany ary fanaovana tsinotsinona ny vahoaka ny fidy azy ireo ho hiatrany ireto mpanolontsaina ny tanàna ireto. Raisiko kely ny fanazavana nentin'ny mpanolontsaina namana avy eo amin'ny antokotiko Madagasikara avy ao anatin'ny lisitra miaraka aminareo namana Lilira Faralata ao anatin'iny fanadiadiana iny. Iny fanadiadiana iny aloha dia mariana fa tamin'ny androny 5 Jolay mihitsy a no nanaovan'ny mpanao gazety ny MBS anazy a, ary tonga teny amintsika izy a tao amin'ny lapa tamin'iny andro iny. Ozy izy hoe tamin'ny 8 ozy izy. Dia efa tonga dia lakilosy maneno hoe rava ny tsena, rava ny fivoriana, tsy tratra ny korama. Ny maro ny hevitra hoe lakilosy fanomboana kay lakilosy fifaran'ny fivoriana ny naneno. Ao anatin'ny règlement intérieur antsika na fitsipika anatiny dia misy milaza mazava ao amin'ny andininy fa 17 eto vo iresaka ilay andininy fa 17 hoe manomboka amin'ny ora voatondro ozy izy anatin'ny taratasy fanaikiana ny fivoriana ny filan-kevitra. Zany hoe raha ny teny izy zany hoe amin'ny 8 a dia tokony hoe amin'ny 8. Raha toa nefa ozy izy ka tsy tratra ny fetrisa ilaina amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra ao anatin'ny 15 minitra aorian'ny ora voatondro ivoriana dia azo ny filoravaina ny fotoam-pivoriana. Tsika niditra tao amin'ny lapa amin'ny 8 ora katroka rava ny fivoriana tsy tratran'ny korama. Fandika an-dalàna izany tompoko. Ary izany indrindra no itenenana hoe mamo ankehitriny no miantso pôlisy. Fa izy koa nanome profo atsika, nanome atsika ny ataontsika hoe ny zavatra rehetra ahafahatsika ihany koa mijery ny ahafahatsika miaro ny tenantsika anankiray a, fa ahafahatsika ihany koa mijeriny hoe ahoana marina izany hoe fampanjakana ny lana ao anatin'izay raharaha izay. Voaprofo aloha izany amin'izao fotoana izao namana Lilira Faralala nijery an'ilay fanadiadiana teo a, ny teny teo namana Papalala hoe ara-tsipanahy. Fa tena voaprofo le mauvaise foi ary efa tsinjotsika ho a izy io. Ary marina aloha fa anatin'le folo Papalala. Ao anatin'le folo Papalala izay indrindra, ka izay indrindra le hoe zay miteny rehetra. Ianao izany raha te ho ite hieritreritra marana manda mpanolontsaina amin'izao fitantanana izao. Masahi miteny. Raha te hamarana manda aza mitinika. Ay ve, raha te ho tody manda hatramin'ny farany. Raha te ho tody manda hatramin'ny farany ianao dia shit, aza misy miteniteny. Izay izany. Fa ianao vao miteny, miakatrakatra plateau, dia teny amin'ny tele, manaonao interview, dia tsika rehetrarehetra folo ireo izao izay. Izay ny mba, izay izany isan'ny kritera, ny safidianana antsika satria tsika ireo ilay isan'ny lehibe miresaka tsy mahazaka zavatra tsy rariny a, dia miteny a isaky misy zavatra hitantsika fa tsy mety a eo anivon'ny filan-kevitra. Dia tonga amin'izao tokoa le resaka hoe ara-tsipanahy. Dia ino moa izany talohan'ilay nandefasany anito taratasy teny amin'ny tribunal ito? Dia mbola nandefa aloha izy de mex demande d'explication hoe fangataham-panazavana hoe inona ny antony. Raha ny tokony ho izy izany satria izay le izy hoe raha tsy motive le antony nahatongavana dia izay angamba vo azo eritreretina. Mazava tsara ny zavatra nentsika tamin'ny mpijery teo a, nanao motifa mazava sika hoe ny lalàna ny motifa atsika, tsy misy ambony lalàna angambany na iza na iza. Dia mbola nandefasantsika demande d'explication ity la demande d'explication ary dia novalitsika soma tsara izany demande d'explication izany hoe inona ny antony nahatonga anareo tsy nanatrika an'ilay fivoriana. Dia ny zavatra mahavariana ao anatin'ny izay dia hoe mpanolontsaina 8 tsika no niaraka tsy tonga tamin'ilay fivoriana voalohany izay efa nkontabilizeno fivoriana iray izany namana Lilira Faralala. 8 tsika ireo manao sony mila tratra ny 3 absence consécutive vo afaka esorina ny mpanolontsaina. Ka raha tamin'ity fivoriana ity tsika izany tsy nisy nanatrika tondra taratasy, nanao sony taratasy, nampafantatra an'izany tany amin'ny maire, tany amin'ny prefet, tany amin'ny PCM hoe izay dia tsy afaka manatrika an'io,
de fantanina mipetraka rehefa mijery le taratasy ny préfet le narotsana ery amin'ny TA de hoe ny motifa izay narotsaka reto mpanolotsaina dia irrecevable na tsy azo raisina. Nefitsika niaraka nanosony an'ity tsika 20. Ny lojika an'izany ao anatin'ny tiraraty farafaratsiny de ny 20. Farafaratsiny ho a raha mandeha amina lojika isika de hoe nareo 20 zany a dia esorina daholy fa maninona no notsongaina ny 10 inona ny ao ambadika izany izay le zavatra mampametra-pantaniana zany ao anatin'ny tiraraty hoe inona ny olana aminay mpanolotsaina 10 ao anatin'izany zahay ny tenako sy namana lilira faralahy mahatonga anay takina ny fanesorana anay eny anivon'ny tribonaly misahana ny ady amin'ny fanjakana alako bika tsy tiako tareve nefa sika sy lilia ohatra ny mbo tsy ti ratsy a inona ny antony mahatonga an'izay hoe esorina isika mpanolotsaina 10 menada sady le araka le fantenentsika hatrany fiandohan'ny fandarana hoe mahasamy teny mahasamy tsikera tsy mahazaka zavatra tsy rariny zay zany le fantanina namana lelira ny zavatra tokony tsy ho adinona ny clemence rariny iriny e ary tsara ho fantatry ny mpanaraka ny fandarana ny tokantrano koa de misy ange ny asan'izany atao hoe mpanolotsaina ny antom-pisintsika tsika ange tsy hoe mba mahafinaritra fotsiny le antsonin'ny olona hoe madame la conseillère ety zero tsy any ange le izy fa misy andraikitra takina ary za tena manindry mahafoana an'izay atao hoe tamberina andraikitra ho a tsy mety ny isalovana fotsiny na mety hoe igokany tombontsoa mpanolotsaina kanefa ianao tsy mandray ale andraikitra tsy marina ange zany e fa iteny a zany de ampatsia hoe zany mpanolotsaina zany inge ka ny asan'izany mpanolotsaina zany iny ka miainony etaetam-bahoaka ary mitatitra an'izany eny ampanatanteraka e mba hampifanandrify tsara zay asa ataon'ny mpanatanteraka mamaly ny etaetan'la vahoaka ny fidy sy nametraka azy teo zany ny asany atao hoe mpanolotsaina ka moa ve ny fitenenana an'izany clemence rariny iriana raha miteny ohatra tsika nresaka ny sma tsika teto ataoko fonyteny kely de ahoana moa zany tsy hisokafa ny vavatsika raha ohatra mitaraina ny olona hoe sma ry nefa fako eran'ny tanàna ohatra de ny fitenenana an'izany ve de sava me coute lay toerako amin'ny mampanolotsainahy zay resakatsika hoe alako bika tsy tiako tare teo faharoa manarakaraka zany ny antom-pisian'ny mpanolotsaina ange de izao hoe mandany na mandaha manao tsia zany a andreo lay ladinika natetika asa zay aroso ny mpanatanteraka de dinihan'ny mpanolotsaina zay ny antom-pisiana fa tsy hoe akory hoe tikano izy ity ka zay tianay alefa tsy maintsy tanteraka na parka botanika ty an na tsena misy etage ty na tsena ny beoririka ray metatra kare isaky ny olona ty de zao tsy manana fahefana iteny zany zay fa raha tianay ny ijanony ao amanda de mangina ny vavanay na de marenina raha ny sofinay hitarainany olona hoe mba tsy rariny zay nge ny zavatra niatra taminao raha matoky clemence rariny iriana hoe miserana ianao mitangorona ny olona satria malala hoe mpanolotsaina iny ary de lasa ny olona miazakazaka mitaraina hoe tsy rariny le ohatra ao ka tsy zay ve le antom-pisintsika fa ny zava-doza de le olona hitarainana indray ny lasa toriana avy eo tsaroko tsara nisy fotoana nanana olana mpivarotra teny andravoangy voaterinidana teny tsika amin'ny rahavavy fa tena raharahabe tamin'izay fotoana izay satria voanjory fotsiny izay de vahoaka tsy vahoaka mitangorona taiteny daholo la olona rehetrarehetra ataonao ahoana ny soratena ilaza mpanolotsaina nefa ianao tsy manana sofina afaka iainao an'izany tsy manana inisiativa indray andraikitra manoloanana zavatra tsy mety tahaka izany fa ny fitenenana ohatra izany ve de andraisana an'le olona ho voavalika de hoe aiza tsara ny afahako mitifitra ny reto a afahako manalazy tsy mpanolotsaina de mba tsisy miteny a fa zay tiako atao rehetrarehetra atao fa ny fahatelo ngeza be ary eto no anamariako fa indraindray ohatra misy resaka any le hoe mila fazondalana ordre de émission vao manao zavatra sisisa mpanatanteraka ne ny asa mpanatanteraka ne no arahamaso hoe zay nge ny asantsika mpanolotsaina e de sarotra ihany ho a ny eritreritra hoe misy olona rahako maso eo a mba tiako hita ny fomba fiasany fa izy ihany no saiko manome alalana hoe rofina mba menao ordre de mission andeha hijery ny asanao na mety na tsy zany angambany atao hoe fanaraha-maso ka zay ny tiako tenenina hoe aoka ho fantatry ny mponina Antananarivo tsara fizahay izay nandrotsa-bato anay de ny vahoaka hojerentsika hoe firy nisan'ny olona nandrotsa-bato ho atsika raha matoraririna clemence satria tsarovy a ianao manokana nitarika an'ny lisitry ny erika dikan'izany zany de izao zay olona rehetrarehetra ny fidy ny erika tamin'ny alalanao satria sarinao no hitako teny zany hoe itony zany le olona hifanandrina aminay itony tsaroko tsara tamin'izany de ny sarinao no hitako mipetraka teo de noho ny amin'ny sarinao de nisy ampahambato be deaibe lasa ny tany amin'ny erika tsy amerina an'la discussion hoe nenareo ve ny betsaka zany ianay fa nyfanatsahana ny vatotsika e ny atianivony tiako madagasikara ihany koa zany hoe 5 arivo sy 7 alina
10000 fitoalina mahery. Raha miteny izany tsika 10000 fitoalina ny fidy any antokotiko Madagasikara izay misy anay. Dia misy 10000 fitoalina mahery kely izany ny fidy anareo hierka tamin'ny alalanao. Olona 5000 sy iray hetsy izany, ohatra, ny raisintsika eto. Dia apetraka aminao ny fanontaniana hoe inona izany ny antom-pisintsika rehefa tsy hamaly ny etaetan'ireo olona nitotototona nirotsabato ho antsika ireo. Isika dia mpanolotsain'ny tanàna. Fa tsy mpanolotsain'ny be ny tanàna. Izay angamba ny tsara homariana. Satria raha mpanolotsain'ny be ny tanàna tsika dia izay baiko atao ny be ny tanàna dia mety e. Pasoarintsika izay arotsaka dia miditra, miditra. Fa satria tsika mpanolotsain'ny tanàna dia ilay vahoaka tompo tanàna no andrianina ary enoina ny feony sy ny fangatahany a. Ka mampieritreritra ihany raha ny fijoroana amina antom-pisiana tahaka izany. Famaliana izay tena hetaheta marina ny vahoaka no manjary anesorana anao tsy ho mpanolotsaina. Tiako be le fanamarianao teo na manalilira faralahy ary mila fa tena hoe valikafatra ho an'le misy an'le mpomba amin'ny fitondrana mantsy tonga dia avy dia mitsaratsara any anatin'ny Facebook hoe ianao tsy lany raha tsy izao fa izay le fijirin'ny lozika ny sariko no teo ary izay mahatonga na sarotiny. Amakle mo sirary ny rina satria izay le fantena fa maniny ianao no mitsipaka ny zavatra ataony be ny tanàna. Oh, izany no saroko anie nalefanareo teo e. Dika izany izany ny olona raha mahita dia tsy maintsy mijery izy hoe ianao nanakinanay ny fonay, ianao nametrahanay fitokisana, tandre mivadika. Sarotra be izay resaka mivadika amin'ny confiance omen'ny olona izay. Ho an'ny hafa ilay izy mety tsy maniana fa ho anahy manokana aloha izany izy tena hoe sarotra ny manatanteraka an'izay. Resaka mpanolotsaina amin'ny be ny tanàna ianao dia ohatrany misy anekdôty kely ity. Nisy fotoana natsony andeha ataontsika tsy hanonona anarana fa mpanolotsaina iray tao amin'ny be ny tanàna. Dia natsony ahako hoe natsony ny resaka taminy dia natsony mihitsy hoe andao ianao anao mpanolotsaina manokany be ny tanàna. Tenenina izany hoe hiala ao amin'ny conseil municipal dia hiakatra anao mpanolotsaina manokany be ny tanàna. Hiakatra ho mpanatanteraka izany amin'izay fotoana izay. Dia izany moa dia tena nanizingizina hatramin'ny farany hoe afaka foana ny tenako manolotsaina eny fa na dia aty ambany aty aza aty amin'ny conseil municipal aza. Mpanolotsaina rahateo ary dia nolaviko izay proposition izay ary isaorako kosa aloha eto fa mpanolotsaina ierikano nanoro hevitra an'izany tsy teo amin'izay fotoana izay fa talohan'izay. Amin'izany fotoana ny fotoana nefa nieritreritra hoe anao mpanatanteraka dia izao mihitsy ny teneniny hoe mitandremaka Clémence fa rehefa une fois miakatra lasany dia narapitso dia rapitso ary ho tsipindinin'ny olona dia afaka atao baibay fa tsy mitovy amin'ny any amin'ny député sy ministre akory ka hoe ianao député dia atao ministre dia voadaka ministre dia miverina député fa ianao conseiller ka miakatra exécutif voadaka exécutif dia veloma lava. Izay le tantara ary izay indrindra no antony mihitsy isaorako ihany aloha le nanome an'izay tolokevitra izay fa antiako tenenina dia hoe raha izany izany nitonatonana ity tenako nandeha nankany dia efa nijery an'i Lili tamin'ny tele aho ohatr'izay satria dia efa notsoahana teo amin'izay toeran'ny mpanolotsaina ny tanàna izay satria raha izao fomba fitantanana izao kosa dia tena mino maromarina satria nitoetrako foana. Mety tsy anaiky ahako raha misy zavatra tsy rariny kanefa izany ianao vao mety miteny fotsiny ara hoe tantra tonga dia tra veloma izay ilay izy. Izay izany hoe nisy an'izay anekdôty kely mba tiako resahana kely a satria nisy an'izay tranga izay ny zavatra mahagaga ary ity moa fanamarian'ny mpanao gazety anankiray raha ny ona resaka tamiko maly ny tafatafa tamiko maly dia hoe ahoana moa no asahin'ny hierika izany satria mpanatanteraka avy amin'ny hierika. Ny prefet moa izany tsy hiteny hoe misy loko izy fa natiana na tsy tiana ny olombotendry tsy maintsy manaraka foana ny regime na ny fitsokan'izay rivotra eo e. Izay moa izany ny zavatra misy irahantsika mahalala angamo izany dia hoe fangamo mpanolotsaina avy amin'ny hierika ireto mpanolotsaina tim masikombaka anana ny fahefanany hoe esory ihany. Dia hoy izao hoe dia tena marina mihitsy izany fipetraky ny fanontaniana izany fa tena sarotra valiana tokoa satria ahoana tokoa moa izany ny asahina fa raha ohatra ka misy ary izany ary izay no nataony tamiko ny herika dia mitady ny fomba rehetra any soranahy mandefa taratasy manao inona satria hoe za ono izany a dia hoe mpanolotsaina lany amin'ny vovonana herika dia tadiavina tao any sosaosao. Izay izany le eritreriny tsy mitimy manome eritreritra ny analanareo na manalilira faralahy ianao sy ireo mpanolotsaina fito mianadahy fito mirahalahy
Ramatu ministry nserasera moa izy ankehitriny izay mpanolotsaina tamin'izany fotoana izany tsaroko tsara. Raha tambatra izy ny fotoana rehetra rehetra nanatrehany fivoriana dia zara raha misy 10 isan-jato ny fivoriana rehetra nanatrehany. Ary tao anatin'izay izany hoe raha 4 taona izany manda PDB raha hery taona. Raha tambatra ilay fotoana rehetra nanatrehany fivoriana PDB raha hery taona no atao hoe tena niasany teo anivon'izany fivoriana izany. Fa move efa naheno ve tsika teny amin'ny gazety sy ny anao manjery rehetra hoe nesorona tsy ho mpanolotsaina tamin'ny nesorom-ben'ny tanàna lalaoravalomanana tsy ho mpanolotsaina ny mpanolotsaina Lalatiana Rakotondrazafy tamin'izany fotoana izany fa tsy manatrika fivoriana mihitsy. Izay ilay teneniko hoe miverina foana ho azy izany ilay hoe zavatra tsy nisy tao anatin'ny 10 taona lasa hirahira ilay izy ka tao ahoana ary ilay zavatra mitranga mihitsy ny lasa mampiteny ilay izy ho azy satria mizatra tsy fahita. Zay misy eo, ny zavatra mba tiako isariana ny saina fotsiny dia vao navaozina vao aingana moa ropikambana eo anivon'ny governemanta Clement Sararinirina ary anisan'ny resaka be momba nintsika asianao tamin'ny fandarana tamin'ny farany a ny eo anivon'ny fitsarana manokana dia andeha ho ataoko hoe tsy adala ny eo anivon'ny fitsarana ary dia miandrandra sy manantena an'izany atao hoe fitsarana tsy mitanily izany izay ankehitriny a mahatokony fitsarana miandry ihany koa izany a ny nisy ilay requête en annulation en délibération izay nyraisina tamin'ny 8/10 jona mafisiko tsara ilay izy hoe tsy ara-dalàna ilay fivoriana dia tokony izany miteraka délibération tsy ara-dalàna izay no mahatonga ny fangatahana hoe ahafahana mi-annulé an'ilay délibération izay manko ny fandehan'io zavatra io izany. Tsara ho marihana fa mahakasika ity 4/10 jona izay nanaovana taratasy ity a dia nametraka fitoriana mahakasika an'io session tsy ara-dalàna io ihany koa ny tonivon'ny komba. Izany hoe efa nyretraretra nge no mamerina an'le mpanatanteraka rehetra amin'ny lalana tena izy ho a izay foana ho a lay teneniko hoe misy railleo dia efa midegay ianao dia efa tena manampy ianao nge lay olona hoe andao reto fa ato lay izy a raha tsy ta hivadika tsy aloha atsy io andao ataoko hoe tran fa tsy lay anarana anankiray no lazaiko dia hoy aminao hoe maninona ny lasa faratsipana tahaka izao no entina hamaliana azy izahay manokana dia hijoro amin'izany atao hoe fanarahan-dalàna izany ary tsara ho fantatrareo any an-tokantrano aloha satria izao tsy dia tsika loatra ny menimenina amin'izy ity Clement Sararinirina e eto fotsiny aho somary taitra hoe ay moa tsika asianao rery ny vehivavy ao anatin'ilay 10 ie dia ozy aho hoe ole retsy a tezitra be ianareo be dia be nareo misafoaka manoratra impe aminay tsy fantatro ianao namazo fa za aloha dia tena hoe adaly nareo nareo ve dia anaiky le mpenana amin'izao nareo tena faible na nisy nanao commentaire an'izay mihitsy hoe faible ranganareo a tsy hitakory zay ataonareo sy ny sisa dia hoy aho hoe io ngety sy ny fangotrangotraky ny ronono no ilazana hoe inone fa mila fahendrena ny zavatra rehetrarehetra fa tsara ho fantatrareo mpanaraka ny fandarana ho fantatry ny vahoaka n'Antananarivo rehetra kosa fa tsy petrapetrapotsiny amin'izao akory izay manoloanan'io raharaha io mitoy ny tantara fa tsy nitsiambaratelo rehetra akory ny andeha hozaraina amintsika rehetrarehetra fo iah hoe tahak'izay efa natokisanareo anay hatramin'izay mampanolotsaina anay ny eno anareo mitondra ny etaetanareo anivon'ny mpanatanteraka na hoenona izay na tsy hoenona izay nge miaino e fa izay tsy voatery enona fa tsy maninona izany fa izahay kosa ny andraikitra hivitanay asakasaka izay tsy mandray ny andraiky ny io fa te ampanantena anareo izay ary manome toky ianareo izay fa raha mbola izahay koa ny mpanolotsaina izay miravavy moeto ny manatrika antsika mivantana dia tena sahanay no miteny hoe tsy petrapotsiny amin'izao izahay hamalo so mahatsara ny fitoriana izay natao izahay satria ao anatin'ny lalàna tanteraka izany zavatra izany a ary dia ity fitoriana ity moa napetraka zareo teny anivon'ny tribunal administrativa lasa sainainy Clement Sararinirina omaly hoe hitako taiza moa ty andeha haka taratasy momba ny anarako manokana fa dia nitsofoka dia naka an'izany ka tao ahoana fa voatonona tao ny anarana dia hoy aho hoe vao mainka ara ny hoe mapety anay ho a lay fitoriana mapety anay lay zavatra mandeha izany satria lay menimenina ny vahoaka lasa manosika
manosika hoe mandraisinareo andraikitra aza manaiky lembenana amin'izao nareo torina foana nareo isaky mihetsika fa amin'izao fotoana izao dia tena misy ny profo rehetrarehetra eo ampelatanana antenainay hoe ampahombo ny ezaka rehetra izay ho atao a ary dia everinay fa isy farany zavatra rehetra mampanantena izay fa tsy hipetrapetra potsiny amin'izao saingo iah hoe tsy ny paikady rehetra akory a no voatero ampahafantarina amin'ny antsipiriana ao anatin'izao ady atreantsika izao raha matoky lemon sarariny iriny ny azo tenena fotsiny de eo anatin'ny paikady de hoe tio ny zavatra bordana ataontsika hoe adisoana amiko aloha lisy tena hoe adisoana ary tena miopapana izay ataony ny eo anivo mpanatanteraka amin'ny raitsy kombakomba ao anatin'ity filoatsika PCM ity izany a dia miaraka amin'ny prefet koa etsy an-daniny a dia profo atsika satria tsika koa ne raha na hieritreritra anao inona na anao inona rehefa tsisy profo ianao de tsisy profo ianao e fa zao zavatra rehetrarehetra zao zany dia profo voalohany ho an'ny vahoaka an'Antananarivo satria moantsy hoa tiako tsipihana kely ty hoe hatramin'izay de hoe ay clémence io fanaratsin'ny olona hoe le mpomba ny fitondrana zany io mihitsy ny manakana fa hitatsika zao fa tsy hoe tsy fitiavana ary tsy hoe resaka hoe olana manokana fa tena misimihitsy kosa ilay tsy fahazakana demokrasia avotaonny eo anivon'ny mpitantana ry raha ohatra ka irotsaka ao anatin'ny tontolon'ny politika de tena ilaina nefa n'izay fahazakan'ny olona ami'ny teny foany anjaranao za zao tenenny misy compte fako be dia be momba ny fiben'ny tanàna ny tena fantatro hatramin'ny anarany vao hitako fotsiny le icône de efa ohatra hoe ito indray ito fa za nga maninona e zay le izyka zay le demokrasia ah valiako rehefa ary anatin'ny compteko ary a rehefa tsy hanina valiako indraindray rehefa misy hanina rehefa tsy te hamaly koa indraindray tsy mamaly a fa zay le demokrasia e miteniny olona fa rehefa miteniteny foana kosa aloha izy tsy maintsy ahitsy ihany ao anatin'izay zavatra izay tia fotsiny misy zavatra mahatsikaiky melohan'ny anoizanao ny resaka na manalihira farala rehefa nijery teny amin'ny tribunal administratif fa maly tena makinamakinamaky de efa alefandrizareo ao le lisitra hoe reto ny lisitra ierka de reto lisitra tim zany hoe efa mieritreritra izy zany efa mieritreritra izy zany hoe rehefa miala zany a lilira faralasy retsoretsoretsoreto de miakatry reto de ohatra zay koa nenay ao amin'ny erka de hoe reto ny lisitra anay erka fa ngamo tsika tsika ne ny voan'ny anaratsika tamin'ny fifidianana be ny tanàna iza moa ny namoaka ny didy moa vatsy ny tribunal administratif fatany io fatany zay ataony fa tsy atoro an'izany izy fa de efa vitany zareo mihitsy hoa mandefa an'izay ihany reto ny lisitra ny erika dika zany efa io clémence de vao miaraka clémence de miakatra ny tsy haiko zao ny larana fafiry zao ny anay miakatra na fafiryah raha tokony misy fafito amroapolo angamby izay satria nisy ny mpanotsaina tantely matsy délégué d'arrondissement zay zany le zavatra misy hoe mahatsikaiky anay ihany aloha nahitan'izay homalina manalilira faralahy ia de iresaka tsy fetezana miala tsiny fa de tsy maintsy ho avoaka amintsika eto kosa ny zavatra rehetra tsy mety misy ahatra miatra aminay nisy fotoanytsika nandinika tetibola raha matoky lemon sarariny iriana ary tao anatin'ny fandinihana ny tetibola de noresahana tao manokana ny makasika ny solika izay omena ny mpanolotsaina lany somatsara zany tetibola zany mazava loatra zany fa voafaritra ao anatin'ny tetibola ny solika ho an'ny mpanolotsaina manana n'ity karatra kely ity moa tsika ity le atao hoe karatra fanilo trésor publika no mamoaka azy a ary eto moa de angambo everiko fa tsy hofadisoky ny ilaza amintsika hoe enine tsy ariary ny solika arotsaka atao anatin'ity raha ny tokony ho izy isam-bolana tsy teny ah hoe manahoana moa ny tombontsoa ho an'ireo olom-boafidy hafa na manana andraikitra hafa na olom-boatendry hafa eto anivony tany sy ny firenena mitaha amin'izany enynareo olona tsy miteny mihitsy nefa mandray misitraka zavatra be diaibe zay indrindra raha mihoatra antsika izay tena mijory sy miady sy ary manao ny asantsika mampanolotsaina antsika enine tsy ariary ny atao anatin' ity fa ny zava-misy aoka ho fantatry ny mponina Antananarivo rehetrarehetra raha tsy diso fitady ti clémen sarariny telo volana zay tsyefahiditra telo volana maimaika moa tsika andehanao ny tournage fa raha ny satroko de nandalo tamina station mihitsy ny jerin'ny solde tatao anatin'ity fa raha misavytsika am'izao de zero ariary ny ao zany hoe raha ataontsika nykajikajy zany a raha eninetsy ariary isam-bolana zany de valo etsy sy ray tapitrisa zany ny tsy nitsofoka taty tanatin'izay ray volana zay le ataoko hoe telo volana zany hoe tena ao anatin'ny hoe tombontsoa farany kely indrindra nanany mpanolotsaina ny tena aloha zany efa ialako aloha ny lainga fa ny zavatra re sy ny information mandeha de zao hoe
totsongaina ihany ireo olona tsy homena solika atao anatin'ity karatra ity. Ary misy ny samana profo sy milaza an'izany rehefa nitondra fitondrana. Misy raha teo mampanolotsaina izay sanjory mihitsy zay nahazo foana ka dia manomboka gaga ny tena hoe fa fitantanana orinasa ve izy ity clemence rariny iriana. Fa ngamo tsy budget ny rahantsika rehetra nanapaka no namaritra fa mahazo solika tsika. Ao anatin'ny fempotoana hiasantsika ka ankehitriny dia lasa fitantanana orinasa ity zavatra ity ka rehefa tsy mety amiko ny ataonao clemence rariny iriana. Ianao aloha tsy ameko. Na tsy mety amiko fotsiny ianao. Ianao tsy ameko. Za koa tsy mety aminao dia tsy menao a. Fa ny olo-kafa omeko dia hoy aho hoe kilalaon-jaza ve izy ity sa fitanana fitantanana ny firenena. Ianareo any an-tokantrano dia afaka mitsara sy mamaka afaka an'izany zavatra mitrangy izany. Misy moa milaza clemence rariny iriana hoe io ange tsy droit fa privilège. Asa te anontany ny hevitrao manokana hoe ahoana ny fahitanao an'izany fa za tena gaga ihany satria dia ny tenako izao mba namaky sy namakafaka sy nanadiady kosa e alohany nandaniako an'ilay budget ho ahy manokana azo fiomeko tsara mihitsy ny décision ndraisiko a ary tao anatin'izany ity zavatra ity fa maninona misy droit akitako izany lasa mivadika hoe privilège aty aoriana dia azoko omena sy azoko tsy omena ve ka rehefa tsy tiako ny ataonao fa ianao clemence amin'ny teny foana ianao koa mitory foana ianao koa mbola tsy mety voalako mpanolotsaina foana. Dia ianao ataoko fa ny tena raharaha dia tsy ianao rery fa zay koa ankehitriny efa lasa miaraka aminao a. Tena malasa ny saiko ihany ilay zavatra mitranga rehetrarehetra kanefa ambara amintsika rehetrarehetra izany mba tsy ilazana hoe manafiny izahay e tsy mety angamba ny manao antsika hoe isika indray tsy mahalala ny tsipiriany fa aloha dia tsorona sy ovaky eto a izay resaka rehetra miafina ny ambadimbadika ihany mba tsy ifanomezatsiny fa hoe fanapahafantatra izay hoe izany ny zava-misy. Ary izay mihitsy lelana ilay mangarahara na manalilira faralahy tsika dia olo mangarahara. Zay le zavatra misy ary tiany mamy magaga e ireo mpanatanteraka ireo ihany a no ny karakara raha tsaroanao fampiofanana ho atsika mpanolotsaina teny mibisy hoe ianareo mpanolotsaina mila mahafehy tsara ary resaka momba ny fitantanam-bola fikirakirana tetibola no namezana fampiofanana ho atsika fa dia tena hoe mieritreritra atsika ho concombre mihitsy angambany. Tena marina ne zany satria zavatra budget marina ny teninao isika no nandany azy tsy isika le resahako tsy hoe clemence fa isika mpanolotsaina matoy ny lany zany dia mpanolotsaina nandany aniny tao maro anisa lany le tetibola ao anatin'ny tetibola ny carburant lanina ho an'ny commune urbaine Antananarivo nampidirina tao ary ti koa tena tiako marena na manalilira farala tenyranantsika ne zany ny fampirahantsika nytenentsika niaraka tamin'ny mpanatanteraka taone zany hoe taloha le izy mandat spéciaux no nomena kanefa nareo mpanolotsaina mandeha manao an'la fidinana ifotiny sy ny sisa dia indraindray ela vo mivoaka ilay mandat spéciaux sady raha eo anatrehan'ny lalàna dia manahirana be la mitondra n'ilay justificatif ka dia ho avadikay ho solika io zavatra io dia nanaikitsika mpanolotsaina dia ny fidin'ny mpanolotsaina ilay neken'ny mpanolotsaina ilay marobola amin'ilay atokana ho an'ny solika ho an'ny commune urbaine Antananarivo tafiditra ao anatin'izany ny filan-kevitra munisipaly fa dia maninona ny manao zavatra ohatran'izao hoe sa zay ve le tonga amin'ilay fitenenana hoe katsaka anaty lapoaly zay tsy matanty mipitika fa rehefa tsy voaka ty amin'ny fitoriana dia ketsaiko ty amin'ny tombontsoa a ela ny ela tsy maintsy tonga any amin'ilay antony fahaefatra mahatonga an'ilay fanesorana dia ilay démission ny farany aza manao an'izany raisiko foanao a le teny namana mpampalala teo ara-tsy mpanahy ary ity namana lilira faralahy dia anao fanampytsika sianao tsika namany mpanao gazety ary izay aloha mba tombony ho atsika sianao namana lilira faralahy milomanao anatin'ny serasera ho aseho atsika foana satria tsika olo mangarahara ho aseho atsika mpanao gazety foana isambolana isambolana raha ilaina io indray ary tsika manana facebook ary tsika be mpanaraka amin'ny facebook dia ho alefatsika ao izao ny anaovana ny mpanolotsaina an'Antanana an'Antananarivo maninona manao tombosoa sy ala ohatran'izany fa dia naninna anareo loatra ny fitenenanay ny zavatra tsy marina tsy rariny ve fitenenanay zavatra tsy rariny ve ahitsiko tsara mihitsy a ny fitenenanay zavatra tsy rariny ve no anaovana anay tahaka izany fa maninona inona ny antony iza nareo ne mpanatanteraka eto no resahako ary mitodika amin'ny kamera ianareo ane vao mpanatanteraka rena manao ny asanareo araka ny tokony ho izy e mametraka ny mangarahara araka ny resahanay teo e mametraka la fanjakana tsara tantana izay ilokalokanareo anananareo talena e zany misy commission ihany ko bonne gouvernance ao anatiny namana lilira faralahy fa namana lilira faralahy moa tena mitabataba mafy fa le tena tokony hitabataba mafy
efa nisafidy ny angina. Efa namariana kely aloha fa niteny an'izay resaka vomera izay ianao tsika moa eto mifanaiky fa ilazan'ny marina rehetra amin'ny vahoaka dia heveriko fa tsy fahazosoky ny ilazan'ity hoe nisy any ny fitarainana voarainay teo anivon'ny commission bonne gouvernance makasika n'ity raharaha ty e. Fa rehefa tonga ny fotoana ivorinany amin'izany a dia nanontany makasika ny fivoriana dia izao ny valinomena hoe aleo ianao aloha tsaloha ianao tsy manatrika dia aleo ianao tsy makeo fa ianao sady juge ny parti. Tiako fotsiny ho fantatry ny olona izay zavatra izay mantsy mba tsy ilazana hoe ay to milaza fa filolevitra nefa to tsy hitakory ny atao sy ny sisa fa dia ny tenako manokana aloha dia lazaiko eto tsy nandray anjara atao anatiny fivoriana nandinianan'io fitaraina ny folo mianada io. Dia izay indrindra hoa hoe misy an'izay mpanolotsaina namantsika izay ataontsika hoe namantsika foana io satria miaraka amintsika ao. Fa dia taloha izany mpanolotsaina izany a tahaka ninona ozy ny fitenenana dia efa niteny an'ny anarana ihany ianao teo ministra teo aloha mitovitovy ihany ny anarana fa tena miteny. Ataoko kosa angamba fa samy matadidy mponina Antananarivo fa tsy mbola nisy rombeny tanàna aloha raha valomanana tsy ho mpanolotsaina izy a. Ninoninona ny zavatra natao ary anankiroa izy mpanolotsaina anankiroa mahavita mitety fandaharany etsy sero mihitsy tamin'izany fotoana hitatsika daholo izany. Ianao izao ianao iny ao anatin'ilay rafitra fanjaka fitantanana tsara tantana fa dia nahoana re no mangina e. Rariny ve zao zavatra mahazo ny namana mpanolotsaina izao? Tsy fotoana tokony hitenenana ve zao manoloana an'izao zava-misy izao? Izany kosa aloha dia save izay le tsy haiko hoe ndeha tsy hiteniteny foana e. So dia hifindranny aretiny be ny tanàna eo izy ka hitoritory eo koa ka hanahirana. Fa izay moa le zavatra manahirana ao anatin'ity raharaha ty hoe izany rehetrarehetra izany misy ao amintsika ao amin'io filankevitra munisipaly io ary eto dia tsorona hoe mahangarary tsika ary normal be raha nytonony namana lilira faralahy teo ilay hoe montant any ilay solika fa ndeha atao hoe eritrereto any e. Fa mi déplacement indray mandeha fotsiny raha mandeha fiary ianao mihodikodiny eraky ti Antananarivo ity ny efoatrininy. Tena tsisy dikany izany ary tena marina koa ny teninao hoe raha hoarina amin'ireo privilège tsy privilège fa ataontsika hoe tombontsoa ananany olom-bofidy hafa mitovy mety hoe tsy ny andraikitra mety tsy mitovy a fa atao hoe le titre izany olom-bofidy a tena hoe tsisy dikany e. Fa dia maninona no atao toy izany ny mpanolotsaina ny tanàna n'Antananarivo koa izay hoa le teneniko anao hoe hametraka fanamby isika isianao namana lilira faralahy ho avoaka antsika isaky ny mandeha mihitsy hoe io ndray ho hitan'ny olona hoe ahoana marina ay matsiaro ny germain ahoana marina mahakasika n'ity resaka fijerena sy fitantanana ny mpanolotsaina eo anivo ny commune urbaine n'Antananarivo ity. Io mantsy any na tiana na tsy tiana dia zao foana hoe raha izahay no eritreretinareo asiana hoe le hoe voadona ny ato marary ny afero ny vahoaka n'Antananarivo a no mizaka ny tseranena ao anatin'le izy satria rehefa tsy afaka mandeha zahay manao déplacement etseroa no ity solika kely tsomenareo ahoana moa ny hafahanay zany sa zay mihitsy hoa le tanjona e am'izay reo a eo de tsy afaka manoninina tadidio kosa nefa fampampisavy mandeha alina aza misy mahita ary tsy maintsy ho hitanay foana. Io ne tsy maintsy mandalo any amin'ny station service eny daholo ny rehetrarehetra amin'ny consulte truc e ah tena marina izany ary atao vitanay eo kosa ary fa izay kosa dia tsy anaiky tsy hanaiky kosa aloha raha izay tokoa ny zavatra misy. Fa eto mantsy ohatrany hoe somary asiana anyany ihany mba tsy hapa monamonaina ny mpijery antsika ny tokantrano any a fa zavatra ohatra an'izany kosa tena tsy zavatra tena tsy azo ekena manoloanany izany hoe andraikitra izany ary ty tena fanamarina tiako apetraka hoe ataoko angamba fa ny vola kirakirainy ny eo anivon'ny commune urbaine n'Antananarivo a tsy vola mivoaka avy any am-paosin'ny ben'ny tanàna na vola mivoaka avy any am-paosin'ny filohan'ny filankevitra munisipaly na vola mivoaka any anivon'ny paosin'ny ray amintsika rehetrarehetra ao anatin'ny filankevitra na ao anatin'ny commune io fa vola mivoaka avy any am-paosin'ny mponina Antananarivo renivohitra izay mangataka tamberina andraikitra na redevabilité ho anazy ao anatiny izany asa izany. Ny mpanatanteraka dia anakina ny asa lehibe ny ainga tamin'ny fampanantenany mbola endrasan'ny mponina mbola resantsika kely rehefa avy eo isika ihany koa dia endrasan'ny redevabilité na tamberina andraikitra ny amin'ny fidianany antsika ho mpanolotsaina ka ny vahoaka n'Antananarivo no hitsara raha pitso hoe fa ahoana no tsy tanteraka tisitisitia inona ny antony a nahatonga n'izany zavatra rehetra izany a tsy tojo tamin'ny tokony nahatongavany. Ya mino izay fa tena efa niezaka
narana tsaka ny andavana hatramin'ny tsiporian rehetra Clément Sararinirina andraraha makasika ny commune mampanateny izay araka ny teniny Clément Sararinirina teo fa hanomeny mangarara rehetra ary dia hoaranareo a raha vao misy vaovao tsara ho fantatra makasika ny fandrosony io toetra raha io tsy maintsy ianareo mpanaraka ny Sahia Lasa dia anisan'ny voalohany ho informé ao anatin'izany a satria andraikitray ary tena ampitiavana tokoa no natanterahana an'izany mba tonga antsika rehetra indramiko kely tsy ho tompotrano miono ao anatin'ilay raharaha rehetrarehetra mitranga izay ngamba fa hivadika kely sika ve amin'ny resaka raharaha-pirenena amin'ny akapobeny alohany hivadiantsika amin'ilay resaka raharaha-pirenena namana lilira faralahny resaka ihantsika aloha commune de be dia be ny zavatra azo tokony ho resahana azo resahana raha ny olan'ny mponina eto amin'ity Antananarivo ity raha tsy resakatsika ny resaka olan'ny rano ny jiro sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa fa andehantsika mba hisetona kely ihany koa anatin'ny fandaharana iresaka kely mahakasika ny olan'ny lalana satria be dia be mihitsy no menomenona amin'izao noho ny faratsiny lalana ary nisy orana farany teo raha tsaroanao nisy orana kely orana kely indray alina iny a de efa tena menomenona ny vahoaka rehetra hoe tena hoay ary tena hita be tao anatin'ny orana indray mandeha iny le aratsy ny lay lalana zany eto amin'ny tanàna Antananarivo miverina kely amin'ilay lahadinika tamin'ny 2-3-4 hoe juin hoe nisy ny diniantsika atao hoe convention fond routier hoe nisy fifanarahana ny rahana tamin'ny fer izay raha tsy diso fond d'entretien routier a amin'ilay resaka hoe fanamboaran-dalana eto Antananarivo tsy aiko aloha ve ianao ve mahita namana lilira faralahy hoe tena asa goavana satria raha le refy no mantsy dia misy hoe ray kilometatra sy ny sisa sy ny sisa miliara maromaro no natotona natokana ho atotona ao anatin'izany rehetra izany a de nefa ny zavatra misy aloha dia mbola tsy vita foana aloha ilay lalana etsy atao madinika hatramin'izao ary io a mbola tsy ao anatin'ny ordre du jourtsika aloha raha tsy hoe mifanjakana fohibe angano hoan'olo hiditra an-tsehatra anamboatra an'io amin'ny alalan'ny ministeran'ny asa vaventy fa raha ny commune urbaine Antananarivo aloha dia raha ny hitantsika hatreto raha ny zavatra ny diniantsika tsy ao anatin'ilay aksa enina vinavinaina ho amboarina la lalana atao madinika fa hoe la lalana etsy akasina nefa ny rano fijery azy aloha dia mbola tsy hita hoe makaiza sy makaiza ny fanamboaran-dalana karaha teneniko teo hoe zavatra tsy azotsika ho ditsihity zany satria fitarainan'ny mponina ary anaovana antsoavy mihitsy ny amin'ny hoe fotoana fanamboaran-dalana ny fotoana ny main-tany ohatran'izao ka tokony zany a mba mandray andraikitra ny mpitondra fanjakana rehetra isanambara tongany ao anatin'izany fanamboaran-dalana zany fa ny zavatra hita aloha de menomenona ny mponina Antananarivo a noho ny faharatsi ny lalana araha ntsika zay fanadiadiana izay a de hiditra amin'ny raharaha-pirenentsika namana lidira farala araka izao hitantsika amin'ny sary izao potsika ary feny lavaka tanteraka ny arabe etsy amin'ny diga anosopatrana ety faritra maromaro eto andrenivohitra mihitsy no misetra izany olana izany raha tsy laza fotsiny tsika fa tsy nety 67 hektara mandavamamba atao madinika iny mampitaraina ary tena mampitondra faisana ny ankamaroany mpampiasa lalana mihitsy izay faratsin-dalana izay raha tsy aivana dia vaomaly no nisy ny rotsakorana izay voasikajo manasara taona kanefa dia fahadibodrano avokoa ny ankamaroan'ireo arabe anisan'ny zavatra anankiray tena sakana ho an'le fitaterana mihitsy ley zany na ohatrana hoe sarety zao na ho an'ny mpandeha tongotra tokony misy fanambarana zany ny lalana e raha tena ho avy nyfavaratra moa raha fahitantsika an'izao hoe voiny zao lo orana kely fotsiny andeha zao ny hitantsika eo amin'la lalana ka raha tena anatin'ny tena favaratra be ve zany tsika mety hoe anony tapatolo zany mandeha amin'ity lalana ity amin'izay fotoana zay satia fa nisy zany teto a manony tapatalo ny olona misy ny olona atao amina amin'ny sarety tokony mba mila hiezaka mihitsy zany amin'ny fanamboaran-dalana zany ny tontolo ambony ao tena feny rano hatramin'ny trotara hatrany hatrano ary dia misy fetraika be amin'ny indrindra nina fiariana andavanandro na mipandeha tongotra na ny mandeha amin'ny fiara ohatran'izany dia mba mangataka zay mba ijerena ny lalana io raha fahavarana angamany ohatra zao a dia ngamba nitototra hatrany amin'ny loha mihitsiny satria io ara voorana kely ngamba ny tsaiko hoe 4 millimetre iny raha ohatra ka refesina dia ohatra zao ny rano eto mainka moa zany fa rehefa fahavaratra rehefa le andro cyclone ireny dia efa tsy maintsy mitatra ny lalana le dia mitombo ny vola mivoaka dia miakatra ny vidim-piainana mazava ho azy satria raha ohatra zao etsienetsy angambany
lasa iodina indray ary vao tena tsy azo aletsy ny ity lalana ity. Tokony atao aloha zany amboarina daholo zay zavatra azo amboarina amin'izao mbola tsy avy zao ny orana, fa rehefa avy ngamba ny orana nga ohina ntsony atao fa dia ngamba tsy hetsika ao an-trano daholo ny olona rehetrarehetra dia efa confinement vita ho azy indray. Araka izany fanamboarana maika no ilaina tsy hitaran'ny fahavoazana rehefa amin'ny vanimpotoanany fahavaratra. Ny lalana raha tao ihany koa no singa fototra sy ny fampandrosoana eto amin'ny firenena ka tsy tokony atao ambanyzavatra mihitsy. Asehatra maro no mifampiankina amin'ny lalana ka laharampamiainao antsika ny fanamboarana izany. Ia, zay angamba ny mahakasika ny resaka olan'ny lalana anakatonantsika ihany koa ny pejy ny resahana ny mahakasika ny tananan'Antananarivo izay maha olom-boafidy antsika namana lilira faralahy. Iresaka kosa tsika manomboka eto indray ny ary fitopitinintsika angamba fa tsy hivalapatra be tsontsika satria efa lasa dia lasa ny fotoana mahakasika ny raharaham-pirenena ny fiainam-pirenena. Ny vaovao aloha nalaza taorianany nanaterahantsika ny fandaharana tamin'ny herinandro any resantsika teto niaraka tamin'ny vahinintsika ny mikasika ny ireo resabe mahakasika an'ireo mpikambana ao anatin'ny gouvernement dia fantatra zany amin'izao fotoana izao fa nametra-pialana ny ministry ny ariana kibontany a. Na izana tsy izany mbola miparitaka ihany koa namana lilira faralahy any anatin'ny tambajotra tserasera maro samihafa any a ny mbola resa be ihany koa ateraky ny ataoko anaty fanangososina ilay hoe dossier any ministra hafa ihany koa ao anatin'ny gouvernement tamin'izao fotoana izao a. Miezaka miaro ny filoham-pirenena raha nisy fidinana ifotiny nataony ary nanambara tamin'izany fa dia hoe nisy folo isanjato ny ministra ny fatantsara tonga amin'ny fitenenana ihany hoe kisexcuse s'accuse raha ny tokony ho izy tena ny zato isanjato ny tokony ho fantatry ny filoham-pirenena tsara. Ka le folo isanjato tsy fantatra tsara ny zao eto miteraka olona ka zay indrindra angambany satria ary zay le tonga amin'ilay fitenenana hoe inona moa ilay fiteny malagasy hoe ny fandoto ray siny tsy mahaleo ny fandio ray siny tsy mahaleo ny fandoto ray tandroka. Na dia miteny ary ianao hoe folo isanjato mety hitenanao hoe folo isanjato fotsiny nefa ny folo isanjato a dia manara-tsendrika ary zany mihitsy ny zavatra hita raha ny fanehokevitra ataon'ny mpanara-baovao a any anatin'ny tambajotra tserasera amin'izao fotoana izao. Ny filoha ihany koa tamin'ny fidinana ifotiny io dia nilaza hoe ny homme de terrain sy femme de terrain na olon'ny fidinana ifotiny an'ireo ministra ireo a ireo tompon'andraikitra ireo no anton'ny masotsivana ny safidianana azy ireo eo amin'ny toerany a. Ka dia miandry zany loha zany isika vahoaka satria tsika sianao na manalilira faralahy dia ao anatin'ilay vahoaka ihany koa hoe anahoana isy fiatsarany ve ty fiainam-pirenena ity. Fa raha ny hita aloha raha ny zavatra hita amin'ny vidim-piainana moa zany ny référence foana ho an'ny ho antsika dia mbola na miziriziry a na nahitana fisondrotany kely foana izay vidim-piainana izay aloha ho an'ny atreto a ny rapitso ny mbola tsy fantatrintsika izay angambany aloha ny zavatra misy. Novaina moa ny membre teo anivon'ny gouvernement andresantsika tamin'ny farany ngamba resaka be teto le hoe gouvernement d'action gouvernement de combat be dia be nizahatra andresantsika teo fa ny zavatra misy aloha dia mbola tsy dia misy miova firy e resaka vidim-piainana ianao teo dia teny koa hoe mangyny fotsiny ankeo reo fitakina etseroa izay mbola tsy ahitambaliny hatramin'izao tsy tokony ho adonontsika fa farany teo zao a dia nitaky ny karamany a ry zareo teo anivon'ny ACM fa etsy an-daniny zany hatramin'izao mbola mitaky ihany koa ny andoavana ny tambikarama andreo mpitsara correcteur ny bakaloria andego ny asa zany atao a fitahina ny asa avy eo a tsy pehery ny olo ireny. Efa entsika tamin'ny anao manjery matetika be sy be dia be tany aloha tany ny resaka tadidiko tsara reo orinasa zay tsy voalohany karamany ary everina hoe tokony mba efa nitondra fanovana ilay fanavaozana ny mpikambana eo anivon'ny gouvernement fa dia tsy misy aloha zany zavatra any atreto fa dia mbola ny fiainana ny omaly ihany ny androany a tsy mahita miova. Hoy ianao teo hoe ilay folo isanjato any eny mety olana ao anaty lisy dia tena tonga amin'ilay teny malagasy hoe singam-bolo mandavon'ny vositra zay raha akasaretsaina ve tsika hoe mety hoe mangetaheta be tsika amin'ny rahavavy ohatra dia io misy ronono ray baolina mahafinaritra tsara io fa misy lalimanga anankiray ao anatiny eo dia hisotro ve ianao clemence rariny iriny. Zay le sary ka hoy aho hoe tena farafahakeliny tsy resaka moa le resaka hoe enquête de moralité sy ny sisa fa zahatra farafahakeliny tokony atao nge zany alohan'ny safidianana olona satria andraikitra goavana eto anivon'ny firenena nosahanan'ireon'ireny a tapabolana izay no lasa mitazantsika moa dia miandry dia miandry ny fiatraika ny paka mivantana aty amin'ny vahoaka tsirairay avy fa etsy ankilan'izay a tsy azontsika lalovana fotsiny ihany koa angamba ilay dia ny filoham-pirenena izay any ivelany lasa any ivelany a
namonjy ny fionana zany amin'ny MEDEF na ny mouvement des entreprises de France. Azotsika resana kely mahakasika an'iny, Clémence? Iny moa zany de vaovao malaza amin'izao fotoana izao tokoa, satria ny filoham-pirenena de lasa namonjy an'izay fionana irana MEDEF izay a, izay ivondronan'ireo mpanjara francophone zany. Raha zay no azo ilazana anazy a, dia ao anatin'izay fandehanany tany ivelany izay a, dia tsy mipetrapo tsony koa ny RMDM diaspora fa dia mietsiketsika mafy izy ireo, ary dia ny hevitra rehefa nifanentana mihitsy zareo tany anatambazotra tserasera tany moa nahitantsika ny vaovao namana lehilahy rafaralana amin'ny hoe vonona tanteraka mihitsy ny andihitsena ny filoham-pirenena ilaza, satria mantsy ny eto amintsika moa izany eto Madagasikara misy antsika ilay demokrasia aloha tonga dia tsorona hoe tsy arak'ilay fanamby sy ny dradradradraina sy ny tena nylokalokana tamin'izany hoe tena metraka ny demokrasia, fa zay tsy afaka tsy azo atao ny maneho hevitra an-dalambe, izay zany le izy raha tsorona, tsy mitovy amin'ny any ivelany. Ary izay indrindra ny hoe isan'ny nitsenany tonga nitsenany hoe fahatongavan'ny filoha zany a, jery fandongavan'ny filoha ny RMD amin'ny diaspora lanja sorabaventy sy ny sisa, saingy raha ny fanehokevitra izay nataon'izy ireo moa de hoe nivoaka tamin'ny varavarana hafa ny filoha raha ny fanazavany ny filohan'ny ADM fa ny irosoa herinaivo tetsakila ny tony mahazatra dia amin'ilay hoe manohitra ny mpanohatra de nylanja sorabaventy ho fanohanana ny filoham-pirenena ihany koa ny andehan'olona vitsivitsy tany an-daha tany ivelany tany zany, fa ny tena navariana de hoe ny nahitana ny ministry ny raharahambahiny niaraka tamin'izy ireo tao anatin'izay a fiarahamientana izay hoe fanehoana fanohanana ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao zany. De ny fantaniana mipetraka ary miteraka resabe zay foana ho an'le ianao zany rehefa tompona ndraiky mpanjakana misana ndraikitra ambony eto anatin'ny rafitra firenena anankiray de tena mila mitandrina be hoe mety ve ny ijoroko eny, mety ve ny isehoko eny, mety ve ny poirako eny, mety ve ny kabariko eny, mety ve ny zavatra rehetrarehetra, inona ny fiatraikan'ity fijoroko eto amin'ity zavatra ity a. Fa de tena zay mihitsy zao ny zavatra miseho amin'izao fotoana zao, satria raha andriamatominihitra de nijoro niaraka tamin'ireo olona ekena fa mety hoe manohana ny filoha izy ary ianao anatin'ny gouvernement ka nefa dia politika zany lay nataony ilay andian'olona izay io moa zany hoe any amin'ny tany mandala tsara ny demokrasia de azo atao tsara zany zavatra zany a. Fa le nahitana n'ilay ministra teo amin'izay etsika izay a de lasa mampametra-panontaninany maro hoe fa de anao nga andriamatoa ministra ministra ny mampara irery zay mihitsy le tiako tenenina Clémence Ararinirina hoe ny resaka kommune tsika de nyteny isika mpanolotsain'ny tanàna fa tsy mpanolotsain'ny be ny tanàna. De miteny koa eto hoe ny ministra nge de ministry ny vahoaka malagasy rehetrarehetra fa tsy ministry na ny toko e, zay tsy raha ohatra zany ka sary tahaka izany no aseho a, de manjary mampametra-panontaniana ary mahatsiarozana kialafany zany le vahoaka malagasy zay miandrandra asa misy fiatraikany mivantana ho azy avy any aminao, satria mirangaranga ao anatiny ireny ary ny fiatraikan'ireny fihetsika ireny raha matoa Clémence Ararinirina de tsy ho voatapitsika vava mihitsy ny olona rehetra mitambazotra serasera aneho ny heviny a manoloana ny hitako hoe fanaovana fihetsika tahaka ireny. Io le sainina foana hoe zavatra atao nge ho a de hananantsika fanapaha-kevitra hoe atao na tsy ho atao e, fa ny vokatry ny fanapaha-kevitra tsy maintsy asumena na tiatsika na tsy tiatsika, ary de zay no andiniana tsara alohany anaovana zavatra anankiray ao anatin'izay. Niaraka tamin'ny ministra moa tao anatin'iny sary hitantsika teo indra tsy diso a, hitantsika teo koa tompona andraikitra iray eo anivon'ny fiadidianany repoblika, fiadidianany repoblika fa tsy fiadidianany repoblika mapara. Zay koa zany le izy hoe mila jirena daholo zany zavatra zany zany e. Fa raha ohatra kosa moka hoe misy ny fivoriana iraisan'ny volomboasary rehetra zay moa le izy zany ko any daholo ny rehetrarehetra mazava tsara zany ny etiketetinao anatrehany ao anatiny zany fivoriana zany, fa manahirana zany ary mampiteraka resabe le fahitana zavatra, manaratsy endrika ny fitondrana le izy ny tena marina zay ny tokony sainina ao anatin'la zahatra rehetrarehetra atao. Ny zahatra nizarainao zay tany amin'ny Facebook le Clémence Ararinirina indrama kely nanaitra kely ala izy raha tsy diso andriamatoa Paul Kagame no nilaza n'ilay izy a, de zay le hoe misy izy hoe zaho ozy izy raha ohatra ao amin'ny firenena anankiray entiko raha mihoatra ny anaky folo ny olona samy joro eny an-dalana manohatra ny zahatra ataoko, de efa mendrika anahy zany ny ametraka démission. De malasa saina ihany lay fomba filazanao teo hoe
to lasa manohatra mpanohatra ny fitondram-panjakana ankehitriny na moa ilay tena tokony himasoana be dia be nke ireo fampanantenana izay efa nomena ny vahoaka malagasy dia hoia hoe tsy aleo ve ho a any amin'ilay fifantohana famahana olana no hiconcentrena ny effort rehetrarehetra fa lany andro ane satria ny mpanohatra ane matoa manao an'izao dia izay ny anarany mpanohatra izy dia tsy manao ny andraikiny izany ny aty amin'ny antoko mpanohatra raha toka tsy milaza sy mandray ilay andraikitra mampanohatra asytsika zao mpanolotsaina dia masika mihitsy tsika ary mijoro hoe amin'ny mampanolotsaina anay a dia izao ny andraikitra ataonay ary tsy maintsy ataonay zany dia ohatray koa ny mpanohatra hoe mijoro izy anohatra anitsy hiteniny zavatra tsy mety a manao ny asany izy fa diso fahavalo ny fitondram-panjakana sy ny fitantanana raha toa mampifantoka ny fifantohany sy ny heriny rehetra any amin'ny fanoerana ny mpanohatra ao anatin'izay ny somary mampalahelo fotsiny ao anatin'izy any clemensararinirina dia lasa zary endrika fahalemena ohatra ny faiblesse ilay izy rehefa tazanina zany hoe ny herinao atotonao hifantohana amin'izay rehetra ataon'ny mpanohatra nininina zavatra miainga eo zany dia pohatra hoe lasa vazivazy ratsy ny ankizy ankehitriny moa ilay hoe vao misy zavatra mipotra dia tia mandray io misy zavatra mitranga dia tia mandray hony nanao an'io e dia lazay fa tia mandray mampalahelo lasa sary ohatra izany no manjary hita ankehitriny kanefany a etsy an-dany misy vahoaka tena efa miaina ao anaty ataoko hoe tena latsaky ny tsy mety raha iteny hoe tsy mety a mbola hoe azo iaretana efa latsaky ny tsy mety efa nafinaritra ilay fizarany namana ivondrakoto malala tonga teto hoe na jumboray ara tsy voavidiny olona ntsony fa atsasany sisy efa zany ny fiainan'ny olona so dia mba zany lah ny fantohana fa tsy variana manara-maso akaiky izay fihetsika ataon'ny mpanohatra fa izy manao ny asany a normal ny zavatra rehetra ataony eo anatin'izay zavatra dia iverenantsika moa zany lay antodian'ny filoham-pirenena ny ivelany lalovantsika ihany tokoa hoe iona amin'ireo mpandraraha araka andresantsika teo a any ao anatin'ny medaille fa ny fantaniana mipetraka ihany koa dia hoe tamin'ny fotoanandrony talohany nisy ny fifidianana filoham-pirenena dia efa naka nivelan'ny filoham-pirenena nilaza tamina mpandraraha be dehibe ihany koa hoe efa vonona ny vola efa vonona ny oetimanana ampandehanana ny UM fa de efa fanatanterahana sisa efa misy ireo mpiara-miombonantoka hiaraiasa ao anatin'izany a dia ankehitriny ve tsika miverina any amin'ny telo taona lasa ve sa hoe inona la zavatra misy fa dia ohatra ny kisarisaro ohatr'izay koa no tazana zany amin'izao fotoana izao amin'ity fihoanany filoham-pirenena amin'ny mpandraharaha ao anatin'ny medaille fa ity ary ny zavatra mahavariana ao anatin'izay dia hoe na ny POM ary hatramin'izao mbola tsy teraka foana zany hoe ilay drafitra tena hoe hita tanana ny firenena amin'ny akapobeny hoe tena ity la lalana mbola tsy misy hatramin'izao a ohatrany manao navigation a vue ozy izy ny fiteny amin'ny teny frantsay tsaya atreto a zany ny zavatra misy amin'izao fotoana izao ka dia tsy fantatra aloha ny hoakony satria ohatra mbola mitoy androany io fivoriana erahan'ny filoham-pirenena amin'ireo mpandraharaha ao anatin'ny medaille fio a ny zavatra nomarian'ny mpanao gazety amin'ny fahitalavitra iray homaly raha nijery vaovao a dia hoe ny filoham-pirenena malagasy irery no hany filoa nanatrika n'izany fihaonana izany a de misy koa any mampiseho sary hoe izy mipetraka eo am'la seza mitovy amin'ny olona rehetra sy ny sisasisisa ohatrany hoe mampahonena ihany le za mahita n'la zavatra misy fa io moa zany a de rehefa ohatra ka te indrana n'la teniny zareo RMDM diaspora hoe mbola tena ho vita ve ty zavatra ity sa manahoana satria ny any amin'ny RMDM diaspora efa tena miteny ary izay koa ny inona moa zany fehikevitra navoakan'ny RMDM teto toerana hoe miala ny filoham-pirenena fa tena tsy misy zavatra mandeha raha ny zavatra hita tokoa aloha zany de tena be dehibe tokoa ny zavatra tsy mandeha amin'ny laonny raha ny zavatra hita za moa mifotoana nanao publication mihitsy hoe rien ne va plus efa elaela zay a fa tena mbola piko zany hoe tena hoe rien ne va plus mihitsy amin'izao ny zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena ka io le nyteneninao teo io hoe resaka démission sy ny sisa sy ny sisa zany démission zany tsy ao anatin'ny inona re zany hoe kolotsaina kolotsaina tsika malagasy mihitsy zany fa de ohatrany hoe mamenatra zany mametraka démission sy ny sisa zany a nefa ny indraindray ihany koa nefa rehefa tena hita fa tena tsy tafavoaka tsy mahamenatra zany ary izay amin'ny lafindray no hiderako ihany ny ministry ny arena kibonytany hoe nametra-pelana izy rehefa ohatra ka hitany fa hoe nandeha ny resabe sy ny sisa fa izy kosa aloha ny haino ary izy kosa aloha mba niezaka ihany koa nitondra fanazavana hoe ministry efa nadio ako sy ny sisa ny sisa nitondra fanazavana ihany izy manoloana ny resabe mandeha mahagasika azy a fa tsy henatra
ny fametrahampelana rehefa tena hita fa tena tsy tafavoaka ny zavatra anankiray namana lidira faralava. De ho hita eo aloha ny ako n'ity fionana ataon'ny atrehan'ny filoham-pireneny itya, enganne tsy ho fampanantenana indray no avy any, fa mba tena misy asa raikitra mazava ary tena mahasarom-piaron'ny vahoaka, de tsy sanatri indray hoe isy tsy sanatri ngambany izay ngamba tiako ilazana azy hoe tsy sanatri isy hoe takalo-patsavidim-pinanana ka hoe zao vokatry ny fionana taritari dia sanatri avy nyvava, andeha atao hoe sanatri avy nyvava, hoe misy takalo amin'ny zavatra eto Madagasikara hoe noho ny fiarahana miasa amin'ny anina de misy tany ohatran'izao satria efa misy metsika ny vahiny ndeha atao hoe metsika fa tsika moa zany malagasy de fanjakana manapaka an'izany hoe misy apahatany efa nomena ny vahiny amboleny sy ny sisa de mba tsy ho hisy an'izay, fa de mba hoe fiaraha-miasa win-win-na na gagnon-gagnon raha toa ka hita izay fiaraha-miasa izay any anatiny ireny fionana samihafa ireny, fa tsy hoe mbola olana indray koa no ateraka ireny fifanakalozana ara-toekarena sy samihafa izay ataon'ny fitondram-panjakana malagasy amin'ireo mpandraharaha any ivelany ireny. Zay ngambany. Zay ny fiarahantsika lavalava ihany ny fiarahana fa heverinay fa ireny no tsy maintsy ny olalovana ary tsy maintsy ny resahany ankasitrahany ianao niaraka taminay tato anaty fandarana hatramin'ny farany. Ny androany manokana dia ny safidy izay miravavy tsy ampandroso vahiny satria dia izay miravavy ny vahiny teto vokatry ny raharaha eo anivon'ny filan-kevitra munisipaly antenainay fa tena namaly izay fantaniana rehetrarehetra manitikitika be dia be nalefanareo taminay ny fandarana isaorana ianareo nanaraka izany fa entany natrany foana koa hoe io ny larana finday ahafana mahazo anay miravavy aza siana fisalasalana mihitsy ny miantso anay ho andreo manana hetaheta. Efa maro ihany moa ianareo ny miantso fa eo ampandrindrana sy fandaminana an'izany isika amin'ny fotoana manahoana no ahafahaniza miakatra rehefa loha hevitra manahoana no iza ny miakatra sy ny sisa, dia aorian'izay fandaminana izay dia azo atao tsara ny miakatra eto mariako ihany fa maimaim-poana tsy andoavam-bola ny miditra atao anaty fandaharana ka dia entanina isika ao anatin'izany rehetra any. Zay ngamba no anakatona antsika ny fiarahana Clémence Rarinirina isaorana be dia be koa ianao niarana nolotra ny fandaharana. Ia, dia isaorantsika ireo mpijery any an-tokantrano any dia mametraka ny mandra-piona mandra-pitafa ho amin'ny alarobia heriny indray izahay miravavy velomaro tompoko.